Iza ny iza ny entraîneur reo type ohatran'ny type ny entraîneur an'le rony e. Sao dia mba hiady aman'olona amin'izany. Ah, eny Sylvain Ripoll e. Raha type koa dia mahay ohatr'izao. Sylvain Ripoll ohatran'ny endasina tamin'ny lapoaly. Ah, fa ah, lalao olympique rangaha ohatran'ny mampalahelo anah ange ry ray aman-dreny Gignac sy ry ray aman-dreny Thauvin anatin'ilay izy fa tsy ny frantsay no arahana amin'io fa aleo mba ny afrikana mahazo azy raha mety. Ok, tsy nahita lalao olympique izay fa mbola teny anelanelan'ny i aninona Ambositra sy Ambohimahasoa e. Ratsy ny lalana zalah, adiny folo. Ok ary rehefa avy eo indray. Ok ô. Tongava malaky. Ny lohahevitra arosoko dia ny fandinihantsika Malagasy ny miiba ataontsika ka ny hamisavisana ny ratsy moa dia ny mba hiavian'ny soa. Maka ohatra iray aho, omaly. Andeha hody aho. Dia milahatra taxi-be atsy ambadiky ny Rabearivelo atsy. Aa. Folo eo eo izay no milahatra eo. Dia eo, dia eo. Fahefatr'adiny, tonga ny taxi-be. Fa talohan'ny hahatongavan'ny taxi-be dia izao ny zavatra nitranga. Aminay folo mianaka ireo dia fito no nidina ary anatin'ny arabe fa ny telo sisa tsy nety hidina ny anatin'ny arabe fa niafy teo amolotry ny arabe teo. Trottoir moa, trottoir moa no lazantsika ny molotra arabe ny fiantsonana iny. Ndeha ataontsika an'izay fa tsy maninona akory e. Inona ny antony hoy ianareo no nahatonga an'ireo olona fito nidina ireo? Nandalo ity mpiandraikitra an'ilay kaoperativa. Ah, midina nareo fa mibahana an'ireto mpivarotra ireto. Midina nareo fa ery ambany ery amin'ny ambany ery nareo milahatra anatin'ny arabe zany fa mibahana an'ireto mpivarotra ireto. Samia isika mitsara ary. Ny zavatra mahalasa ny saiko, ny tranga mahalasa ny saiko dia ny hoe nahoana ny olona telo anatin'ny tenako, za tsy mandoka tena raha miteny an'izany, tsy nety hidina fotsiny izao aho, fa ny fito indray nidina daholo. Iza no manaja ny mety sy ny ara-dalàna sy ny rariny? Ny telo, mazava loatra. Fa ny fito, tsy manaja. Tsy tena hoe izy na sitrapony no ndeha hidina ary anaty arabe, fa nisy nandalo teo tompon'andraikitra ilay kaoperativa nanao hoe midina nareo ery fa tsisy hivarotan'ireto olona ato aoriananareo ireto. Dia hoy aho hoe zay izany ny sarintsarim-piainan'ny Malagasy ankehitriny. Rehefa ny be sy ny maro no makainy amin'ny miiba. Ka ilay tompony mihitsy ny aza no miteny Rainibozoka. Dia tsisy mahatsiaro tena mihitsy nefa efa betsaka izao ny makany amin'ny tsy makany amin'ny miiba. Ary manarakaraka an'izay misy tompon'andraikitra ao. Izay koa mbola sarin'ny fiainantsika ankehitriny. Tonga dia manosika ny besinimaro fotsiny handeha any amin'ny lalana tsy manara-dalàna, any amin'ny tsy izy, any amin'ny tsy rariny, any amin'ny tsy hitsiny, any amin'ny tsy miabo. Dia misy tarehimarika ary izay ry zareo. 13 izany no mahatsiaro tena eto Madagasikara. 13. Fa ny 17 manara-drian-drano fotsiny. Ary marina mihitsy izany an! An! Dia afaka maka ohatra hafa ianareo, nareo telo mianaka ankoatra ny tenako eto, telo mianadahy moa nareo zany. Mianadahy kosa izay fa iza kosa no mianaka eo, mahita ny lohako motamota indray. Ahoana bebe? Azafady e, azafady, azafady, azafady. Azafady, ohatran'ny mahita ny bebe manko aho, bebe, bebe. Dia izay ary hitariko teny ambony taxi-be aho rehefa nandeha rehefa avy eo dia nandeha ny fisainako. Dia mandinika aho any amin'ny mahatonga ny kolikoly, any amin'ny mahatonga ny fidangan'ny vidim-piainana, any amin'ity lazaina hoe toe-tsaina efa tena lomorina sy mirevareva amin'ny tany ity, dia tena hitako fa ny statistique no maha-hendry ny olona. Hoe, izany hoe ny antontan'isa. Andao isika samy hanisa dia samy ho tonga saina daholo amin'izay hoe firy moa ny olona mirotsaka manome kolikoly ny tompon'andraikitra. Tsy voaisa. Tsy voaisa mihitsy. Fa firy ny manome? Tsy voaisa izay Iza tsy no manisa. mibaiko? Vitsy dia vitsy. Fa ny be sy ny maro saiky mirona makany daholo. Ary mampiomehy an'ilay olona ary hoa Rainibozy rehefa tsy manao an'izay ianao dia izao mihitsy ny avaliny anao hoe fa tony ve tsy maharaka mihitsy e, tsy mba mahalala fandehany mihitsy. Eo ny Lazain'i Fenoa indray hono tsy maharaka rangahy ty. Eo anzara no tena maharaka. Io a, izay zavatra izay be dia be ny azo itarana an'izay resaka Rainibozy fito amby telo izay a. 37. 37 fa tsy hoe 37. Eny e, 17 ary e, dia 13. Ah, 30 pour cent, soixante, 70 pour cent. 70% zany imbécile. Ohatray, azafady. Tsia, tsy manara-dalàna. Tsy hoe imbécile na adaladalan'olona ondran- ondrakondrafana izy eo, fa tena mandeha fotsiny amin'ny tsy fahatsiarovan-tena. Olona iray ve no mibaiko anao hoe midinina nareo etsy? Fa mibahana an'ireto mpivarotra ato aoriananareo ireto. Natao ho an'iza aloha ny arabe ary e? An? Any amin'ny mankany amin'le le mibaiko mihitsy ny tsiny satria izy manko a manana ny toerany azony raim-boza e. Ah. Dia lasa manaraka ho azy ny olona ao anatin'ilay izy satria hoe Satria tompon'andraikitra no tompon'andraikitra miteny. mihitsy izy. Dia Le iza tompon'andraikitra, zany? tsy haiko hoe iza ny afaka hiteny an'ilay tompon'andraikitra. Raim-boza zao toa tokony mba hoe afaka Ah, niteny. niteny aho ka, niteny Mhm. aho. Dia efa miteny vazavaza, hatramin'ny oviana moa ny arabe ho any tsy azonay ijoroana nefa izay miady taxi-be ry ingahy ry e. Ary ny lalana angaha atao ho an'ny mpivarotra? Ah! Ah, ka zay aloha ka, zay aloha ka, zay aloha ka an'lah inona hoa? Za tsy Ka ny nety lalana io nge Raim-boza be Za dia be efa miteny, ampiasain'ny avy olona ange anazy e. za efa miteny vazavaza ohatr'izay, retsy fito mbola eo anaty arabe any fa tsy miverina miakatra etsy amin'ny territoire na ny molotra arabe. Inona ary? Tohizo am'zay ary ianao Larissa. Ah, ny Raim-boza misy fampi- ny Raim-boza misy fampiasana azy. Ny arabe ao misy fampiasana azy be dia be ohatran'ny hoe omaly za zao nahita mamo dia natorian'ny arabe. Tsy haiko iza diso. Hay hafa indray izay. O ry bandy akama sy Godard. Ie. Maro maro ny zavatra azo ampiasaina an'io arabe io raha ny hevitr'i Larissa. Tena maro. Azo atoriana hono io. Azo Fa tsy atoriana. varotana fotsiny, Azo- tsy andehanana fotsiny. Azo tsy izy atoriana io an, dia le Ah. raha matory amin'ny arabe eny eo mety tonga any amin'ny mandrakizay. Ny Ie. lalana mampita anao any amin'ny mandrakizay an, azo ivarotana ihany koa. Mitovy amin'ilay hoe mitombina fa tsy azo raisina. Azo ivarotana ihany koa io an, na mivarotra mandeha na mivarotra Varotra mitsangana. mitsangana. Ny sasany moa manizany mihitsy ary ilay izy efa zavatra tsy tokony ho atao zany. Mahasolo ny gabony. Manjary Zaho simba le zalahy. molotsy le arabe. Marina izany ry Larissa. Mamerina foana an, sady Tena miteny mahita i an'ilay Larissa hoe ty ka. azo azo amanizana teo, tsy faly hiteny ratsy akory fa teny teny malagasy ofisialy. Le manada sofina Le moa bandy io atsy ambany sasany. atsy kay mihaino radio a, de mihaino rivotra, Ay. de tena tenenina foana le hoe mba teneno ihany rangahy le eo ambany eo fa le tena ohatran'ny mahita faly laka amin'ny fititaka be zany la le hoe maraina miakatra ny- Nisy fotoana ary tao ny mampirehitra baoritra ry zalahy. Dia zay le manao mifoha zay dia nisy nidonaka be tatsy dia raha mandry Miakatra nieritreritra maka court circuit. setroka. Nefa ankay le setroka ry zalahy ao ambany ao miakatra avy aty ambony aty zay nieritreritra misy court circuit ve rangahy zany le? Akoso ny herinaratra ny Akoso ny teny herinaratra. Indray asabotsy moa fa nataoko resaka ireo ao ambany eo ireo e. Dia za moa nanao fanahiniana an'izay hoe andao sabotsy satria tsy miasa firy ny tompon'andraikitra fa mahay ano onjam-peo. Dia hoe hisotro rano kely ve hozy izy? Ia, aleo aloha dokam-barotra dia aleoko hilaza Hisotro kafe vetivety aho. Bandy Orange. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy télé écran plat raha oay sady afaka hi-chargena finday. TV Home 5000 dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 24200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino! Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino! Aina voabary amin'ny endriny vaovao! Fa maninona ary ny tsara be? Ilay goûter vita amin'ny vary misy chocolat, be vitamine sy calcium ary fer. Humm! Mampatsilo saina ery! Aina voabary, vokarin'ny orinasa Nutrizaza miaraka amin'ny Chocolaterie Robert. He! Rehefa mba mivoaka any ianao dia aza adino ny savony an! Ok ok! Hay! Ok aloha vetivety! Fa misy inona? Dia mba hividiano savony fanasam-bilia sy vovon-tsavony anasan-damba koa kay! Ary raha tonga dia savony Zenta no vidiana e! Savony amin'ny endriny lava kokoa, milanja 920 grama, azo ampiasaina amin'ny vatana, anasana lamba na hanadiovana ny kojakoja ao an-dakozia rehetra. Savony glycériné, manadio sy mandroatra tsara. Savony Zenta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Araraoty ny tolotra manokana Cosmos Mirindra hatramin'ny 7 aogositra. Mividiana dieny izao ary aloavy tsikelikely afaka iray volana. Tsy izay ihany fa hisy fanomezana azonao isaky ny mividy entana. Eny amin'ny magazay Cosmos ary ny fotoana e! Vonona handray anao ireo tompon'andraikitra eny amin'ny magazay. Ny andinindiny eny amin'ny magazay. Cosmos, votre partenaire de confiance. Vaovao be! Fantatrao ve fa ny smartphone Itel A16 Plus vaovao dia nihena ny vidiny ka lasa 180 000 ariary raha 200 000 ariary teo aloha? Ny A16 Plus dia efa Android 10 ary efa 1 giga de RAM. Ny batterie moa dia amin'ilay matanjaka tsara efa ahafantaranao ny Itel hatramin'izay. Koa aza tara ary fa voafetra ny fotoana amin'io fihenam-bidy io. Tongava ary any amin'ireo revendeur Itel akaiky anao. Itel, enjoy better life. Bonbon JB, filinina milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon opéra, raha ilay tsiro malefaka no tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Hum! Joke masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay, ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka. Ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Salama e! Ho antsika monina eto amin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra, hanomboka ny volana jolay ka hatramin'ny volana septambra 2021 ny fanisana ny trano. Ho avy hanantona ny tokantranonao ireo mpanisa na agent recenseur hanao fanadihadiana mikasika ny trano fonenanao. Ilaina izany mba hahazahoana antontan'isa vaovao mikasika ireo trano miorina eto Antananarivo sy hanatsarana ny fitantanana ny tanàna ary ny fiainan'ny mponina. Rehefa voaray avokoa ireo filazana avy aminao dia hamarino tsara izay rehetra voaray an-tsoratra ao anatin'ny fiche de recensement alohan'ny hanaovanao sonia izany. Isaorana sahady ianao amin'ny fandraisanao ireo mpanao fanisana izay manao fanamiana, mitondra badge ary mandeha tsiroroa. Raha misy fanontaniana, misy tompon'andraikitra mamaly anao ihany koa ao amin'ny biraon'ny fokontany. Fanisana hatrany 2021, tetikasa tanterahin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra. Miakatra foana ny vidin-javatra, aiza ary no ahitana vidin-javatra tena mora amin'izao? Kibo! Kibo! Efa misokatra Kibo, magazay vaovao be amin'ny vidiny ambany be! Olon-tsotra ve ianao? Kibo! Mpandraharaha? Kibo! Mpanjinjara? Kibo no izy! Izay entana vidianao andavanandro, ho hitanao ao amin'ny Kibo avokoa. Ahitana marika isan-karazany ary maro isafidianana. Tsy afaka mivezivezy? Kibo no manatona anao! Alefaso ny kaomandinao ao amin'ny www.kibo.mg fa Kibo no manao livraison a! Kibo! Mora rano alarobia eo akaikin'ny Sanifer. Mba fetsy e! Fietsena mahazatra anao fa amin'ny vidiny mora kokoa. Kibo! Je gagne gros! Ao tsara daholo ve e? Tonga indray ny ririnina! Vovo-dronono Olean Socolé ilainao amin'izao fotoana izao. Hanombohanao ny tontolo andronao. Tena manome hery sy tanjaka noho izy be calcium sy zinc. Ianao koa, hatanjao dieny izao ny vatanao miaraka amin'ny vovo-dronono Olé. Socolé, ny tsiro tena izy. Original Event sy Vazimba Production manolotra anao Olombelo Ricky maka rivotra. En plein air ny sabotsy 31 jolay amin'ny 3 ora sy sasany tolakandro eny amin'ny Karibo Hotel Domaine Manerinerina Ambohibao Ambohijanahary. Paf, 30 ariary. Ny carte dia azonao jifaina ao amin'ny Karibo Hotel Analakely ary afaka manao livraison. Famandrihan-toerana, 033 15 629 32, 034 17 068 68. 0 32 92 595 95. Ho avy eo Radanz amin'io fotoana io a! Hisy koa invité surprise. Eny amin'ny Karibo Hotel Domaine Manerinerina izany fotoana, miaraka amin'ny Olombelo Ricky, maka rivotra, ny 31 jolay izao amin'ny 3 ora sy sasany. Audio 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 Vous avez entendu? C'est le rendez-vous du week-end exceptionnel. Ce dimanche, recevez des bonus en cadeau pour l'achat de l'offre surprise. Pour Pour connaître les détails de l'offre, suivez-nous sur nos pages réseaux sociaux. Waouh Je ne vais pas rater ça Orange. Tombola Bolo Duo Collector! Ny 26 jolay ka hatramin'ny 22 aogositra ho avy izao, atao eto Antananarivo, Toamasina, Mahajanga ary Antsirabe. Vola un million d'ariary be izao ny loka voalohany ary bon d'achat Aigle d'Or ho an'ny faharoa, fahatelo ary fahefatra isaky ny faritra. Koa manangona ary fonona Bolo Duo dimy. Ataovy anaty valopy miaraka amin'ny anarana feno, adiresy, laharana finday ary alatsao anaty urne eny amin'ny épicerie na magasin Aigle d'Or akaiky anao na ao amin'ny Super Music Analakely. Ianao koa, dio dia izao ny Bolo Duo anao, ilay biscuit feno choco tsy manam-paharoa. Depuis trois ans, nous sommes une centrale de réservation de taxis pour la France. Vous maîtrisez parfaitement le français oral et écrit, vous avez une bonne culture de la France, vous avez terminé vos études et vous êtes à la recherche d'un emploi à temps plein en CDI. Vous êtes disponible et dynamique, venez rejoindre notre service client. Un salaire motivant de 600 000 arrières à plus de 1 million d'arrières. Cantine, transport pour les heures de nuit, hostier CNAPS, bureau en plein centre de Tana. Shift disponible de 6h à 14h, de 14h à 22h, de 22h à 6h du matin. Expérience appréciée. Pour déposer votre candidature, merci d'envoyer votre dossier CV plus lettre de motivation à Serra International par le biais du mail a y n a point recrutement arobase serasera.mg. On n'attend plus que vous. Ny Minisiteran'ny Fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miombon'antoka aminy dia mampahafantatra antsika ray aman-dreny fa hotanterahana ny 4, 5, 6 aogositra 2021 ny fanamafisana ny andron'ny vaksiny polio andiany faha-17 ho an'ny zaza rehetra vao teraka hatramin'ny 59 volana. Amin'io fotoana io ihany koa no hamitana ireo andiam-baksiny mbola tsy vita ho an'ny zaza vao teraka ka hatramin'ny 23 volana. Izany dia atao amin'ireo distrika rehetra amin'ireto faritra manaraka ireto, Analamanga, Amoron'i Mania, Atsinanana, Analanjirofo, Anosy, Androy, Atsimo Atsinanana, Atsimo Andrefana, Boeny, Haute Matsiatra, Ihorombe, Melaky, Menabe, Vatovavy Fitovinany, Vakinakaratra. Ny famerimberenana ny fanaovam-baksiny miaro amin'ny polio dia manamafy ny hery fiarovan'ny zaza vao teraka ka hatramin'ny 59 volana. Ireo zaza rehetra vao teraka ka hatramin'ny 59 volana nahavita vaksiny miaro amin'ny polio tamin'ny faran'ny volana jiona dia mamerina manao vaksiny miaro amin'ny polio amin'io fotoana io. Zahay matoky vaksiny. Shell no azo antoka satria fitaovana voamarina tsy azo angalarana no ampiasain'ny Shell mba hanolorana anao ny fatrana solika tena izy. Hey, Black Weekend eo amin'ny Akoortigy ny 30 31 jolay ary voalohan'ny volana aogositra. Fihenam-bidy goavana no hitanao any. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. Katroka tsara ny amin'ny valo eto amin'ny RDJ 96.6. Tonga soamantsara. Ny tapany voalohany tamin'ny fitohanana teo Antanimena hiakatra an'Ankorony hiakatra ny Antanimena avy eny Ankorondrano iny omaly maraina. Tao anatin'ilay hoe andrana ara-teknika nanaovan'ny teo anivon'ny kaominina Antananarivo Renivohitra ny fanovana ireo lalana maromaro mihazo an'ity Antanimena miditra aty Analakely miavy any Behoririka ity. Na izany aza anefa dia Azo atao ihany hoe nisy ihany koa nefa ny endrika fahatsaran'izany fanovana izany hoy ny teo anivon'ny tanànan'Antananarivo fa ny fahazarana no mbola mila be dia be. Ny antony nanaovana izay rehetra izay dia ny ahitanana azy iny andron'ny alarobia iny satria eo no tena ivon'ny fitohanana rehefa alarobia toy ireny rehefa andro tsena. Hitohy hatrany moa ity fanovana ny lalana ity saingy hojerena hatrany ihany koa ny mety ho fanatsarana azy hoy ny teo anivon'ny tanànan'Antananarivo. Eo amin'ny sehatry ny politika, manoloana ny zava-nisy teto amin'ny firenena izay nisian'ilay fikasana saika hamono ny mpitondra fanjakana ambony ny filohan'ny Repoblika dia isan'ny nanao fanambarana ihany koa manameloka izany ry zareo teo anivon'ny antoko RDS na ny Roso ho an'ny Demokrasia Sosialy izay ny sekretera jeneraly moa no nanao an'izany fanambarana izany. Tamin'izany no nanambaran'izy ireo fa dia manameloka tanteraka ny fikasana hamono ny mpitondra. Eo ihany koa ny nambaran'izy ireo fa tsy soa an'ny Malagasy izany fifamonoana izany. Aoka ihany koa tsy ho taritina intsony handeha amin'ny fandrobana ny vahoaka Malagasy. Miantso ny rehetra ho tony izy ireo ary mankahery ny mpitondra hijoro hatrany amin'ny adidy mafy izay atrehan'izy ireo. Eo amin'ny pejin'ny fahasalamana fa nanambara ny minisitry ny fahasalamana fa tsy voatery hisoratra anarana eny amin'ny tobim-pahasalamana moa ireo izay rehetra te hanao an'izany vaksiny izany fa afaka manatanteraka izany amin'ny alalan'ny teknolojia ampitain-davitra isika rahateo izy efa mizotra mankany amin'izany fanarahana teknolojia izany dia any dia afaka manatontosa ny fisoratana anarana ireo rehetra izay te handray anjara amin'ity vaksiny ity sady manentana ny rehetra ihany koa ny minisitra mba handray anjara hisoratra anarana amin'izany vaksiny izany. Eo amin'ny vaovao an'ny fampianarana, HWPL dia fikambanana maneran-tany mikatsaka ny fandriampahalemana maharitra. Isan'ny manana sy mijoro eto Madagasikara ny HWPL Madagasikara. Omaly dia nisy ny fifanaovan-tsonia teo amin'ity HWPL Madagasikara ity sy ny ENS tetsy Ampefiloha tetsy na ny sekoly ambony manofana ho mpampianatra. Tamin'izany no nanambaran'ny talehan'ny ENS Ramatoa Henriette Ramanambelona fa dia entanina ny mpampianatra hofanina mihitsy mba hahizarany izany fandriampahalemana izany any amin'ny toerana misy azy ireo rehefa mivoaka ho mpampianatra izy ireo miala ao anivon'ity fampianarana ambony ity. Izay no naharesy lahatra azy ireo hiara-hiasa amin'izany HWPL izany mba hisian'ny fandriampahalemana maharitra eto Madagasikara. Hiditra eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena isika, nitranga ny vokatra tsy nampoizina ho an'ny fiadiana ny amboaran'i Madagasikara ho an'ny tontolon'ny baolina kitra, lavon'ny CFFA. Avy eny Andoranofotsy ny ekipa tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra na ny AS Adema tamin'ny isa iray no aotra omaly teny amin'ny kianjan'ny Elgeco Stadium teny By-Pass teny no nanatontosana izany tamin'ny lalao ampahefa-dalan'ny amboaran'i Madagasikara. Tany Ambohidratrimo ihany koa dia maro ny olona no liana tamin'ilay filalao an'ilay hoe Jeune Talent an'i Menabe, sahirana ny Disciple Football Club vao afaka nanoloana an'ireto Jeune Talent an'i Menabe ireto satria dia nitarika iray no aotra ny Jeune Talent an'i Menabe taty amin'ny faramparan'ny fotoana vao nahazo penalty ny ekipan'ny Disciple nanasala ny isa ho iray no iray voatery niditra tany amin'ilay atao hoe tsotsorimamba isarahana na ny fandakana tir au but Telo no roa no naafaka ny Disciple hiatrika ny manasa-dalana afaka herinandro izay hikatrohan'ny Uscafoot sy ny Disciple, ny CFFA sy ny Elgeco Stade Elgeco Plus azafady. Ankasitrahanay mirahalahy nareo nanaraka ny fampahalalam-baovao teto hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandra-piresaka indray tompokolahy sy tompokovavy ho an'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao manaraka. Seria leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Mankasitraka anao ry Bandy Akama amin'izay filazam-baovao Misaotra izay. Bandy Akama. Aiza ny actu ry Bandy Akama? Orange mpanohana ny fandaharana. Dia mitohy ihany ary ny lohahevitsika tsiny moa lahy Tsiny moa lahy. andresaka fa ny amin'ity toe-tsaintsika tokony harenina ity. Ny ohatra anankiray faharoa ankoatra an'ilay filaharana nampidinina ary anaty arabe, mampiomehy nge izany ray olona e! Ity efa hitantsika tany amin'ny filazam-baovao an-tsoratra tany. Ireto resevera sy sôfera dia moeraoera amin'ireto mpandeha hoe hatreto ny farany fa midina nareo. zay andeha hiverina. Zay tsy nifanarahana hatrany am-boalohany a! Ary raha hifanarahana angaha moa izany nga zany araka ny lalàna? Hoe ary nareo dia ajanonay fa ny hoe miainga any amin'ny fiaingan'ilay zotra any amin'ny fifaranan'ilay zotra zay no araka ny lalàna, zay no rariny, zay no hitsiny. Dia tsy nety nandeha ireto olona ary anisan'izany indray koa ity olona miteny eto ity, izaho io tsy nety hivoaka aho. Dia namaly nivazavaza be aho. Ho entiny mitsoaka amin'izany ianao ry Mpozy. Za tsy te hahalala na hoentiny ery aho za ka. Hitako eo nge le laharana finday iantsoako ny coopérative sy ny tompon'andraiki-panjakana, hitako etsy e, hitako etsy. Dia hoy aho hoe za tsy hiala. Dia retsy nefa fa jereko mitodika aho, efa nidina daholo ny ankamaroan'iretsy olona, mbola any amin'ny roa, telo kilometatra tsy ho tonga any amin'ny fifaranan'ilay zotra io a. Dia tsy nety nidina aho. Dia niverina ny anankiroa, telo, efatra. Nisy dimy eo ho eo zany zay tafajanona tao. Ah midina ramose ah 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 zay kosa tsy hanava ny andro zay efa maika hody zay oioioioioioioy. Ny andro anefa amin'io mbola amin'ny enina sy sasany eo eo raha be raha ohatra ka taraiky indrindra tsy nety hidina aho. Dia inona no nataony fa tsy nanaiky izy hanatitra anay hatrany amin'ny farany. Teo ny Fianarantsoa izy? Any Tarantolo sa aiza moa izay? Tsy mpandry avy any Tarantolo. Tarantolo moa manko ity. Ay, mahay moa Ay. Ee, ny fotoana andehanana amina faritra ohatran'ny hoe aty Fianarantsoa zao mandeha, dia eto amin'ny cité Antarandolo aho mandeha, dia mampatsiahy ahy foana satria taloha raha maheno moa izao ry Tsotso, Tsotso zao Ralahandriana Ramamonjy e, dia tamin'izany tamin'ny taona 70 tany an, ny zokiko lahimatoa dia Indriana Ramamonjy an, dia i Tsotso zandrin'i Ndriana Ramamonjy angamba raha tsy diso aho, dia ny dadabeanay mitondra ny lohateny hoe Jean Narivony, mipetraka tamin'ny logement 18 sy 20 aty Antarandolo ity. Izany hoe misy endriky ny lalana sy ny cité mbola tsy dia niova, mbola tsy dia niova e, fa izany hoe ny olona nanamboatra, nanangana sy ny sisa. Iny moa izany tsy mpiteny ihany iny an. Tamin'ny vaovaon'ny Bandekama teo nisy hoe hosoka foty. Hafa le hosoka foty. Za koa gaga tamin'iny. Ah, zay mihitsy le tonony. Hosoka foty Bandekama. Sylvain Ripoll tokoa nge raha fa maty ny baolina dia ohatran'ny paoziny raha tipe paozy le ry. Rehefa le rehefa tafiditra le baolina ray roa ry koto kely mahafaty. Fa io lalao olympique io no ahitantsika hoe hafa mihitsy ny karazana na kategorian'ny olona miatrika lalao olympique kosa aloha anaty fiofanana e. Eritrereto le bandy mpilomano le dimy taona miomana, dimy taona. Dia avy eo nefa izy manao 100 mètres d'eau, izay anisan'ny tena mandeha mafy a. Dia mihintsana. Misy izao ohatra manao judo izao le vehivavy anankiray le tsy haiko iny, ao anatin'ny dimy taona miomana, fa tena loha milatsaka amin'ny tany nandritra ny 20 segondra dia mody, satria danger be any amin'ny lalao olympique. Jerres mody, tonga dia miala ao village olympique. Fa ny idirako ihany moa ny resaka i Rainibozy teo hoe ny resaka fifa fiarahamonina fifamoivozana, fahalalam-pomba, fanajana, ny resaka taxi-be, fifampitaizana ela izy io satria izao miainga amin'ny zavatra tsapa isika izany hoe constat, zay a, eo le dialectique Raibozy, miainga amin'ny constat tsika, inona constat? Azo ampiharina amin'ny taxi-be io, azo ampiharina amin'ny lalana Ankorondrano Antanimena io, azo ampiharina amin'ny lalao olympique io, azo ampiharina amin'ny Barea io, vita ny constat. Rehefa vita ny constat dia azo eritreretina ihany hoe andraikitr'iza daholo amin'izay eo. Ny olana manko izany dia ilay hoe safobemantsina e. Tena mety mihitsy ilay atao hoe safobemantsina indraindray amin'ny fomba fijerena ny zavatra iainantsika. Satria raha ohatra ka raha vao miteny tsika hoe le mpandeha hoa tss, raha vao manao izay, raha miteny hoe le chauffeur hoa tss, an, le receveur hoa maimbo helika tss, an, le police de circulation hoa tss. Raha vao manao an'izay tsika dia avy eo ampiantsika hoe mila ovana hoa ilay toe-tsaina. Hatreo mbola constat ry havana. Mbola constat io. Fa rehefa avy eo amin'izay manome an'ilay hevitra ka zao, ny tompon'andraikitra rangahy raha maheno hevitra tsara fa zay no tena atao hoe lacune na banga amin'ity firenentsika ity a. Ny olona voafidy indraindray na ny olona tompon'andraikitra sahirana mihaino olona hafa noho ny hambo. Dia tsy dia tena be loatra ny hevitra azo any amin'ny olona hafa ka ampiharina. Ohatran'ny ange mpianatra Rabetsitoa tamin'ny recherche opérationnelle e. Tena marina e, tena hoe manome hevitra izahay an, hoe miainga amin'ny statistique aloha ny fifamoivoizana, dia avy eo manao simulation, dia avy eo manandrana. Afaka manandrana mihitsy fa mino aho fa nanao an'izay angamba ny commune. Tsisy mahazo mifamoivoy mihitsy. Tsisy mahazo mifamoivoy fa tôbila efatra ihany. Azon-dry zareo antsoina tsika raha ohatra ka mpandeha tongotra folo, tôbila efatra, avoamarika pré-partie lasa. Dia mijanona, mijanona, mijanona fa za mahita amin'ilay ao Antanimena io, karazana stop and go no azo ampiasaina amin'io no tsara kokoa. Ilay stop and go ohatran'ny nataony Anosizato ilay taloha. Ohatrohatr'izay an! Dia mbola mirary soa anareo fa mbola miditra eo ihany aho amin'ny 8:08 mahery minitra raha mety. Ok! Tsy mety! Le hosoka foty zany iny zany fomba fanalana mihitsy hoe hosoka foty. Ka Uscaf no tena izy fa mba zay mba atao hoe Uscaf fotsiny. Ka faranako ity resaka ity ary e, ny hoe rehefa misy ao ny mandray andraikitra ka tsy hoe mandray andraikitra fotsiny amin'ny fihetsika fa manazava mihitsy aza, ohatran'ny za tsy manao hoe za filamatra azafady tompoko, fa dia mivazavaza aho dia nahatonga saina an'iretsy olona efa handeha hivoaka ny varavaran'ny fiara, niverina izy niaraka nipetraka tamiko ary dia izay. Hitantsika koa tany amin'iny fampitam-baovao an-tsoratra tato ho ato iny ilay hoe tsy nanaiky ny olona ary dia nantsoiny tamin'ny alalan'ny finday mihitsy ny ny tompon'andraikitra dia voasazy ilay saofera sy ilay resevera nanao an'ilay hoe mihodina any ampovoan-dalana ampovoan'ny zotra any. Ka hoy aho hoe raha feheziko izay ohatra anankiroa, taxibe no Miarahaba resiko aloha eo. e! Miarahaba aloha Miarahaba sady Eric. manome voninahitra no Salama Dada. ah, miarahaba antsika rehetra tsy maty fo aman'aina fa dia tafahoana soamantsara isaorana ny Tompo dia ho an'azy irery ny dera ny haja ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Amen. Tsy voatery pasitera ny midera an'Andriamanitra fa avy amin'ny fo io a fiderana io fa ny pasitera no mitondra ny hafany fotsiny a fa itsika afaka mamaka ny tenin'Andriamanitra daholo hono hoa. a. Itsy- Eny tompoko an'iza hoa. Ny Ireto ny tomobile toritenin'ny pasitera manko dia herinandro e. kabary tsy valiana. Eh, Ka ny azo mahazo manao valiana pasitera ve bandy akama? Man maty amin'izany. Ah, fa le fomba fitenin'ny bandy akama kosa aloha amin'ny toriteny a, Tena mety io. Mety Le tsara manao mihitsy le ika. ry havana, ry havana, itsika izao no efa nantsoin'ny Tompo hanompo azy. Ah, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana any vohoka anao ry Satana. Miala! Lonjilonjy be ny devoly miala eo lonjilonjy. Zao bandy akama Ah, mba rangahy, miresaka. Tsy any e! Ty lava misy zavatra mampime kely anahy Ohatran'ny efa mihitsy. nantsoina ihany aho fa kamo a. Reny olona manompa ny Nandany devoly antso ny foana Tompo reny hono ianao. a. Reny olona manompa ny devoly hono, manompa devoly foana hono, reny hono no tian'Andriamanitra. Aiza koa nisy Andriamanitra ho finaritra amin'izay Amin'io. teny mpanao sy anona. Zay no mahagaga. Ambagaga. Diso Ka zany izao ka. bandy akama, Diso. talentanao ny mitory teny a, indrindra fa manana an'ilay feo. Dia hoy aho hoe anao fitoriteny ny taxi-be nanondrana araka ny filazako teo iny. Anao fitoriteny izy. Fa ampindramiko anao le Ny tompony le efa tany, fanamafisam-peo ny amiko ao. tompony efa niteny fa nanamboatra lalana ho anareo aho. I Rasalama Martiora niteny hoe indro ny lalantsara ka Hitako ny hizorako, lalantsara fa ka hizorako. hitako ny farafara ka hitsorako. Rehefa reraka izy Ialahy marenidrenina mamafamaly amin'ny mpandeha io. Hitan'Andriamanitra io. Ho adinina anao io amin'ny ora farany. Tsy hisy polisy hanavotra anao anie io e. Ianao Izy a- sy ny tompony mihaona eo. Le izy ho adinina fa lazainy le bandy foana hoe ho adinina indray iny fa tsy hoe adinina. Ny ny zava-nisy moa zany efa niteny zareo teo anivon'ny fivondronana fa fivondronana foana le voateniko a. Mairie, mairie, Commune. hoe Commune. commune, Commune. commune. Ohatran'ny hoe karazana fanandramana natao hoe simulation ihany aloha le izy satria rehefa tena dinihana nge ka raha hiditra ny mpianatra somary ho sahirana ihany e. Raha za fotsiny mantsy raha hiteny tamin'zareo na raha nanao an'iny simulation iny a, tokony teo amin'ny vita ny bac no nanao de moramora kokoa ny fifamoivoizana satria ny ankabeazan'ny olona rehetrarehetra somary miondrana kely mankany amin'ny ambanivohitra na mankany faritany de maivamaivana ny fifamoivoizana eto de moramora ny nanao an'iny fa le izy ho sarotra ihany satria rehefa nijerena tokoa arany feno fianarana be dia be ao Antanimena eo de sahirana le olona zany hoe aiza ny miala de makaiza rehefa avy eo tena eo zany le olana kely fa mino aho fa fa itsika miseho mianakendry a fa zareo efa hendry talohantsika ka fantany le ataony Le izy raha matoky dada zay ohatran'ny matoky zay ohatran'ny lamina ihany le izy avy eo a. Lasa nalalaka be ihany le lalana rehefa avy eo. Lamina rehefa nisintomina le izy ange rehefa Koa manomboka mahita hoe tsisy mandidy rehefa tsy andramana e. rehefa rehefa Ohatran'ny tonga taitsofina. rehefa tafiditra any amin'ny fiasana daholo ange ny olona rehetra de milamina le eo le eo e. Fa le izy koa miankina amin'ny fahazarana tsikelikely. Fahazarana tsikelikely tsikelikely. Fa za aloha ny amin'ny fotodrafitrasa de za misaotra foana amin'ny zavatra izay atao. Fa izaho indray miteny foana hoe misy zavatra tsy de normal eo Ampefiloha zao moa zany de isaorana ho ahy le tamin'le 3P ny commune sy ireo orinasa nanohana nanao le zaridaina tsara le izy. Tena tsara le izy fa saingy zao tompoko saingy zao tsy maintsy asiako saingy le izy a saingy zao tena faran'izay tsara fa miakanjo ambony tsikoko le izy. Amen. Inona ny antony? Inona Io ny ary le antony tsisy hoy ianao? taolana. Ny kioska kely be dia be, ny tsena kely eraky ny lalana eo Ampefiloha. Tsy afaka manao ininona amin'io ny fokontany fa an'ny tsena io. Eo Isotry ny tompon'io tsena io. Satria iny lalana iny a, raha manomboka aty Ambalavao a, mahatonga aty Ampefiloha, ah, ao Isotry ny tompon'andraikitry ny tsena na hatrany Ampefiloha na hatrany Mahamasina na hatraiza ary misy tompon'andraikitry ny tsena. Ny olana amin'izy io zany dia izao, misy brocataire, mpivarotra piesy, mpanamboatra moto eo, zay tena zava-doza mihitsiny satria raha ohatra ka tsara tarehy ohatran'io le zaridainao nefa ny tsikokony eto ambadika eto tsy afaka manao ininona amin'io fokontany. Voalohany indrindra tsy ny fokontany no mandray ny volan'ireo ireo kiosque kely be dia be sy brocataire sy ny rehetra rehetra ireo fa ny tompon'andraikitry ny tsena eo Isotry. Tsisy tombony miditra aminay io fa loto ny tratry ny hazonay eo zay eo Ampefiloha io miteny io a. Ka aiza le hoe fitsinjarana fahefana mahefa. Le izy zany de faharoa io lalana io lalana communal. Raha mitsofoka aty amin'ny tanàna ianao a dia an'Ampefiloha. Azonareo zany fanazavako zany? Raha mitsofoka aty amin'ny tanàna ohatran'le aresaka natao teo ampitan'ny EPP a dia afaka miteny ny mponina fa aty ivelan'ny tsy aty ivelan'ny Ampefiloha moa zany io a fa amin'le lalana communal io tsisy n'inona avy azonay atao an'io fa raha io nge ny ravanay rava e fa hitarika korotana izany dia hitarika ady fantatrao ihany ny lohan'Ampefiloha sy ny bandin'Ampefiloha fa hitaraka hitarika ady be manadala izany a fa ny ahy fotsiny angatahako a dia ampahatsorana ampanetren-tena tompoko Andriamatoa ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy alao hiala eo a ireo mpanamboatra moto mpivarotra piesy ireo mpivarotra piesy isan-karazana izay tena faran'izay maloto anie eo e Tena maloto anie. Menaka mihitsy. Indrindra indrindra ny mpivarotra vy, mpivarotra bidon, mpivarotra tena alao eo aminay ireo. Ah, zao e, zao Eric manohy an'izay teninao zay, hevitra mitatra moa ny aty amin'ny maha mahasolasola ahy. Ny fanofana an'io kianja vaovao io, ohatrinona fanaovanay fivoriam-pianakaviana io? Ary ataovy mora satria Eric mihitsy no miteny hoe mandry ambony tsikokony ao. Ataovy mora ary eo angamba anaovanay fivoriam-pianakaviana. Le eo le zaridaina ve? Ah, zaridaina moa misy mpiandry io ary efa niteny ny mponina hoe ho sarotiny amin'io a. Ny efa niteny teto Dia any zany zay mandoa vola. Tamin'io vao vita dia efa niteny zahay hoe e ry kaominina ô, mitadiava vahaolana maharitra mikasika an'ireo quatre mi ireo ianareo. Satria ny antony a, ny quatre mi a, eo no manasa lamba, eo no mipetraka, eo amin'le dalle izy no manao ny malotony, eo izy no eo izy miavela. manaha lamba. Marina loatra. Eritrereto amin'izany. Manaha vary Dia koa izy eo a. eo amin'ny anelanelan'le Shoprite eo izy no manao baolina. Dia domodominy daholo ny rehetrarehetra dia rehefa miteny ny olona dia izy no be vava. Sarotra ho an'ny olona ny andeha, sarotra ho an'ny olona ny andeha hikasi-tanana any zareo. Dia aleony aleon'ny olona zany mampita aty aminahy dia za mampita eto amin'ny radio hoe mitadiava re vahaolana maharitra mikasika an'ireo. Fa tena. Fa zareo ve hoa mbola eo zao e? Hitako nge le misy an-jareo le Eh, mpita eo mofo fa baolina somary iny. ohatran'ny mivitsy. Masona Fa na mpanao dia zany gazety na koa anie zany ny na tsy zany ara mpandeha eo. Ah, mpanao gazety ne mahita an'le izy. Tena Izy zao andeha ho maranitra any indray rehefa avy eo dia mahita Ka indray. eo indrindra mihitsy le resaka dia ho alaiko sary mantsy. Ie. Io miteny mihaino an'i Dada mantsy le miainga ambony tsikoa dia ohatran'ny maka saina hoe manao namana manao t-shirt amin'ilay be Tsara dia be jean. rangahy le zavatra natao a. Fa tonga dia ery Tena amin'ny kick tsara. ery zany tonga dia Tena tsara anie io e. Hanofana io aho Na hanaovako eritrereto hoe fivoriam-pianakaviana. na na le seza ary ange tena seza ela raitra e. Raitra anie le izy. Azo anaovana Tsara classe anie. verte koa. Azo anaovana ny rehetra rehetra. Sa- Ao zao tsinona zao ny ankizy rehetra sy ny olona Lazao zao ny hoe hofany tompoko. hitsangatsanganana rehefa le harivariva mena masoandro i dadabe no mahita ny andro de ankizy any an-trano manenjika Azo foana. Azo anaovana Ho an'ny mpifankatia ve? mampiaraka. Tena azo atao rehetra rehetra le izy. Fa izy Fa ampovoan-tanàna fotsiny be a, kosa. zaho miangavy Tena miangavy ny tompon'andraikitra, miangavy ny député, manaova rangahy lalàna tena faran'izay henjana ho an'ny olona izay manimba fotodrafitrasa. Tena Ohatran'ny maheno tarandola io. Eritrereto ange eo eo amin'ny palais de sport a, dia ny eo amin'ilay parking eo amin'ny palais de sport a, misy an'ilay ohatran'ny poteau izay, dia tena tsara tarehy ilay izy a, fa andana ange jereo ilay globe-n'ilay izy e. Andana ange jereo. Fa io ange poteau an'i Kotozafy. Fitomboan'izy io a. Dia Ah, ya, ya. Tsarandolo. Eny hoa. Raha. Fitomboan'izy io dia ny namelana an'ilay olona nanao aloha tamin'ny voalohany. Ka raha ohatra ka manomboka izao no tena mety, mbola vao miainga mihitsy dia tonga dia misy miampy ny iarahan'ny fokontany sy ny polisy sy ny commune. Dia antsoina Vao misy miainga mpiandry amin'ny tsy hamoaka mety ny a, devoly dia eo. amin'iny le andro voalohany iny efa tonga dia tenenina hoe tsy eo. Satria izy ny olona ny olona ny olona raha vao zarina herinandro nahazo nanao. Izy Mila be lazainy amin'izay. fa tanindrazana io Fa, lovan'ny eh, dadany sy Manipy aty amin'ilay taxi be mankaty amin'ny taxi borosy Vola raha mibaba manona sy hoe vola Cotis ny Sonatrad izay no nitengenako omaly a. Ay. Fa eo amin'ilay resaka fotodrafitrasa, resaka fandraisana ny mpandeha alohan'ny miainga eny Ambodivona, ny fandaminana sy ny fanajana ny olona eny an-dalana, fijanonana ny valandrano efa tenenina mialoha, ny fahatongavana sy ny fisaorana rehefa tonga, ny fampidinana ny entana, tsara foana atao exemple rehefa milay. Dia ny alina moa izay amin'ny valo miainga dia tsy nandeha tany amin'ny lalam-baovao fa nandalo teo Analakely aho. Hay avy eo amin'ny gara mandra-pahatonga ery amin'ny glacier ery amin'iny moron-dalana iny kay, amin'iny daholo kay ny mpanampy entana. Tena alina vao tena nahita an'ilay izy, amin'ny 8:30. Dia tena za mijery milamina, eo amin'ny 20 taona hatreo amin'ny 25 taona eo daholo ry zareo. Tsy izy mandrehitra baoritra koa izy mba hanafanana an'ilay entana. Mandra-pahatonga ny tena, alina nahita an'izay. Teny zay fa zay vao mba nandalo teny. Hay ve! Taloha manko mpanisy an'ireny ao amin'ny rue Lacoste a! Taloha, taloha, rue Lacoste no misy an'izy ireny taloha. Dia manisa hoe misy 13. Fa za tsy nanandrana a! Mba hitondra tantely aho Ragoto rehefa mody. Omaly. Raha ka eny an-dalana ange ty za matory e. Eh. Mitelina za, mitelina za rehefa mandalo amin'ilay tantely a. Ah. Ihany koa fa ny antony ty aty a, mbola hazavaina rehefa avy eo amin'ny hazandava rahampitso ao amin'ny Zomatel anaovanay mozika amerikanina sy fampimezana. Ok a. Dia zay zava-misy anankiray zay fa Eric koa Fa, manana fa tena zavatra mitaraina mafy mihitsy nge hoa zahay eo Ampefiloha e. Tena mitaraina mafy satria efa ela nge zay niaritra an'ireo le brocateurs sy ireo mpivarotra barika sy mpivarotra vy sy ny etsetra etsetra ireo e. Io, io le eo amin'le misy an'le mpivarotra barika sy an'ireo ireo ange ka parking e. Nefa ny fantatrareo ny fiadiavana parking amin'izao fotoana izao eo amin'ny tanàna eo. Dia tokony afaka avadika parking io ary zay mahatonga an'ity dokam-barotra ity. Ah, le sary tamin'ny anniversaire maman zany tonga ao amin'ny MP-ako zany. Oa, dray, toa tsisy ininona akory. Ah, zay kosa angamba. Ah. Dada hoa lasa eo amin'ny telefaonina foana e! Hafa ihany ny manana safidy maromaro araka izay ilavako azy. Vaovao be! Akamago Plus, misy 50 méga ahafahana manao Facebook sy Messenger, sy na sms 50 miampy antso dimy minitra mankany amin'ny numéro famille, amin'ny sarany 200 ariary monja, manan-kery 24 ora. Antsoy ny 222 étoile 11. Orange. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat raha e! Oay! Sady afaka hi-charger-na finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 24200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Plus. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino! Koba aina ô, koba aina, raha mahita ianao ô, zarazavana ny lalana ô, fa tapaka ny menarana ô, isa roa telo. Mmm, koba aina akondro. Mmm, koba aina fraise. Koba aina, be otrikaina, mety ho an'ny rehetra. Koba aina, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. He! Rehefa mba mivoaka any ianao dia aza adino ny savony an! Ok ok! Hay! Ok aloha vetivety! Fa misy inona? Dia mba hividiano savony fanasam-bilia sy vovon-tsavony anasan-damba koa kay! Ary raha tonga dia savony Zinta no vidiana e! Savony amin'ny endriny lava kokoa, milanja 920 grama, azo ampiasaina amin'ny vatana, anasana lamba na hanadiovana ny kojakoja ao an-dakozia rehetra. Savony glycériné, manadio sy mandroatra tsara. Savony Zinta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Araraoty ny tolotra manokana Cosmos Mirindra hatramin'ny 7 aogositra. Mividiana dieny izao ary aloavy tsikelikely afaka iray volana. Tsy izay ihany fa hisy fanomezana azonao isaky ny vidy entana. Eny amin'ny magazay Cosmos ary ny fotoana e! Vonona handray anao ireo tompon'andraikitra eny amin'ny magazay. Ny andinindiny eny amin'ny magazay. Cosmos, votre partenaire de confiance. Vaovao be miaraka amin'ny Itel. Smartphone A37, ilay telefaonina ho an'ny rehetra. Plein écran HD plus, waterdrop 5,7 pouces, misy reconnaissance faciale, afaka hi-déverrouiller-na ilay telefaonina. Mémoire interne 16 giga ary ny batterie 3020 milliampère-heure amin'ilay maharitra be efa ahafantaranao ny Itel. Itel A37, ilay safidy tsara, efa afaka jifainao eny amin'ny revendeur Itel mahazatra anao. Enjoy better life. Bonbon JB, Céline milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon opéra, raha ilay tsiro malefaka ny tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Mmm, Joke masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay, ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka. Ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Tranoko, orimbatoko, simenitra orimbato, safidy tsara ho an'ny fanorenana. Simenitra orimbato, kalitao tsy manam-paharoa, ahavitana asa tsara endrika, maharitra sady mateza. Nice! Sady mirehareha manjifa vita malagasy. Simenitra orimbato, hitanao eny amin'ny mpaninjara akaiky anao indrindra. Holcim, manorina mba haharitra. Efa hitanao ve ilay liquide vaisselle vanille nickel? Hanitra vaovao amin'ny kalitao nickel efa fantatrao sy tianao nandritra izay 20 taona mahery izay. Ny liquide vaisselle vanille dia manadio sy mampangirana tanteraka ny fitaovana rehetra ao an-dakozia, mandroatra tsara sady manala ny menaka, mora ampiasaina sy mora kobanina ary vetivety dia afaka ny loto. Manitra aoka izany izy nefa tsy mamela fofon-tsavony amin'ny lovia ary tsy manimba tanana. Ary farany fa tsy izay bitika indrindra, vita malagasy tanteraka ny liquide vaisselle vanille nickel. Hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Efa hitanao ve ilay liquide vaisselle vanille nickel? Hanitra vaovao amin'ny kalitao nickel efa fantatrao sy tianao nandritra izay 20 taona mahery izay. Ny liquide vaisselle vanille dia manadio sy mampangirana tanteraka ny fitaovana rehetra ao an-dakozia, mandroatra tsara sady manala ny menaka, mora ampiasaina sy mora kobanina ary vetivety dia afaka ny loto. Manitra aoka izany izy nefa tsy mamela fofon-tsavony amin'ny lovia ary tsy manimba tanana. Ary farany fa tsy izay bitika indrindra, vita malagasy tanteraka ny liquide vaisselle vanille nickel. Hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Ao tsara daholo ve e? Tonga indray ny ririnina! Vovo-dronono Olean Socolet ilainao amin'izao fotoana izao. Hanombohanao ny tontolo andronao. Tena manome hery sy tanjaka noho izy be calcium sy zinc. Ianao koa, hatanjao dieny izao ny vatanao miaraka amin'ny vovo-dronono Olé. Socolet, ny tsiro tena izy. Tombola Bolo Duo Collector! Ny 26 jolay ka hatramin'ny 22 aogositra ho avy izao, atao eto Antananarivo, Toamasina, Mahajanga ary Antsirabe. Vola un million d'ariary be izao ny loka voalohany ary bon d'achat Aigle d'Or ho an'ny faharoa, fahatelo ary fahefatra isaky ny faritra. Koa manangona ary fonona Bolo Duo dimy. Ataovy anaty valopy miaraka amin'ny anarana feno, adiresy, laharana finday ary alatsao anaty urne eny amin'ny épicerie na magasin Aigle d'Or akaiky anao na ao amin'ny Super Music Analakely. Ianao koa, vidio dieny izao ny Bolo Duo anao, ilay biscuit feno choco tsy manam-paharoa. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Afaka miantso dia afaka mitaraina dia afaka mitantara zavatra eny amin'ny fiarahamonina izay misy anao miteny ratsy any izy Tsy ataonao. manontonona anaran'olona no toa anarana Manotohana ny eto aloha izany dia miarahaba ny ankizy a, ny ankizy mpanao basket ny Saint Michel izay U16 Izay afaka BEPC ny ankabeazany an, tena arahabaina ry reto dia tongava any amin'ny ambony indrindra nareo Arahabaina a! e! Tena amin'ny am- ary anisan'izany koa tsy ny mpanao basikety ihany Fa ny fa afaka ny BEPC. ankizy izay afaka rehetra na ny Ie. avaradrano na ny atsimondrano na ny ny any anaty rano. Antananarivo renivohitra. Dia ny any Arahabaina Antananarivo daholo mihitsy. renivohitra, arahabaina e! Arahabaina fa dia nirary soa, mahaiza re misaotra sy mankasitraka fa araka ny tenin'ileo Oh, amin'le misaotra le sy Mugabe mankasitraka. Punch iny, Mugabe Punch hoe rehefa hanala fanadinana hozy izy dia mankany amin'ny eglizy, feno ny eglizy, mivavaka, mitalaho, mandefa rakitra misy dia misy. Afaka ianao rehefa avy eo any amin'ny boite no mandeha. Eo Tsy tokony mba mahay ary amin'ny misaotra sy Tsy mankasitraka. Rakitra ny fiangonana ary iny alefa le izy. Ah. Mba misaotra, mahaiza misaotra rankizy rehefa nivavaka Misaotra e. ihany a. Dia misaotra, misaorana azy a. fa izy manao ny rehetra rehetra. Ny sasany ary moa misy miteny mihitsy hoe izy mihitsy ho fito be kosa ho an'ny Tompo. Nefa ny Tompo ara tsy misotro kosa ry Larissa. Misotro divay a. Za vao tonga mihitsy a. Jino sotroin'ny Tompo fa tsy zany. Tena Larissa kosa. Ah, misy miteny ange za fa tsy izany tena izany e. Ah, ilay izy ange le le vahana izy de le zany tsy tsinona Tompo a. De miarahaba an'i Tantely Rajohnson koa le zanaka anabaviko afaka iny e. Eh, arahabaina Tantely, miarahaba tompoko. Miarahaba anareo. Miarahaba tompoko. Salama. Ah, Ny ahy mahakasika an'le le vaovao momba an'le hoe fifofoana ny an'ny filoha. Resaka famoahan-gazety rangahy no tena mba tiako mba hananana. Tsy haiko aloha an, za aloha mandiso ve, mandiso aloha aho, tsy haiko aloha izay fototry le le izy satria le mahakasika ny sareraka zany no tiako hotenenina. Hoe nosamborina i Sareraka. Efa Tena hoe nosamborina. nosamborina tokoa ve zay ve no tena vaovao marina ve hoe nosamborina sa nampiatoana? Mikisaka. Eo zany ny tsy Rehetra haintsika zany eo. ohatran'ny hoe tonga dia hoe nosamborina daholo ny fitenin'ny gazety na radio. Nisy aza nandre atao Nitondra sarika ampandriana. fanazavana an'izay koa angamba ny zareo ato mpitandro filaminana hoe Manao ahoana i Larissa? nampanantsoina ve sa nosamborina? Tena hoe tena manimba olona ange izany hoe manana ange le hoe hoe nosamborina dia tena ohatran'ny dia hoe sareraka ve dia andeha hoe hosamborina fa tsy Hono hoa, hono, inona zany ny fomba ilazana ny hoe raha ohatra zany misy olona tonga ao an-trano an, dia alain'ny zareo an, dia hoentiny. Nalaina. Dia inona ny filazana izany zany zao? Sarika ampandriana zany. Nalaina. Dia laza- Nalaina fotsiny. Nalaina ve? Ah, ah. Nalaina Fa fa- tsy mitovy mantsy hoe nandefasany convocation aho dia tonga. Iny zao aho no nantsoina. Fa raha nahatonga any kosa izy maka anah ao ve? Dia nalaina ianao. Dia nalaina ny Nalain'ny mpitandro filaminana. Ny Ah. atao hoe sarika ampa- manaona tompoko ô, ny sarika Manao ny honorable Atao- Ataovy eo. Eo dia izay mihitsy ilay tiako hotenenina e. Ie. Dia izay hoe inona tamin'ilay izy aloha, le le sary mihitsy aloha izany no tena tokony ho hita hoe nalaina ve izy a, sa nantsoina ve izy a, sa nosamborina. Samy hafa ireo anankitelo ireo a. Tena samy hafa fa mifangaro voraka be ireo a. Ok, misaotra zalahy io. Ah, Sokatra ny misaotra. adihevitra. Tena, ah, arahabaina lesy Francky a. Alabaina lesy elah dia tongava amin'ny ambony dia ambony dia bisous be a. Zanak'i Taty Oli. Ah, arahabaina lesy e. Mino aho zao fa sakafo be mihitsy ny Joyeux any any a. Daro jazy, daro jazy. Anaovako hira hira Céline Dion. Eny tompoko. Rehefa tsy samborina ve tsy gadraina tsy zany hoe na sarika fadena ray amin'izay. Misy manko hoe nalaina. Manahirana le teny malagasy le tsy hay inona marina e. Le vehivavy mbola tsy nahita varavarana nidirana hatramin'izao aloha. Iza Larissa ve? Ah, le vehivavy nenina kely hidirana. Ay ve. Larissa indray no tenen'i Raibozy. Zay lehilahy miantso eo manko de Larissa fo. Ay ve Mikaya io e? Tsy tafiditra kely aho omaly fa niezaka Tsisy. niditra ihany. Ny resaka hoe akamoana malagasy kamo sy ny tariny. Le izy eh, resaka vatana, mazoto malagasy. Fa le, le fomba fikarohana saina eritreritra no eo le hoe kamo. Tsy te handeha lavitra le saina fa io akaiky io ihany hoe mety amiko ity dia tsy tapitra eo. Tsy mahita afa-tsy ny ambanin'ny orona hozy izy ny malagasy. Eh, zay c'est dans la famille hozy izy ny fomba fiteny zay. Ny eo akaiky eo ihany. Ka lova tsy Dia mifindra zay. ko. Raha vao leo akaiky dia lova tsy mifindra ny anarana. Izy zany ankizy Ay, kely. ka ka zay indrindra man, ka zay indrindra. Fa zay le izy, tsika malagasy raha resaka hoe vatana dia matanjaka. Fa le eo amin'le saina, tsy hoe malagasy rehetrarehetra akory a, fa le tsy haiko e, tiako hitakarana an'izay hoe aiza le zavatra. Fa zay fa zay aloha fahitako anazy. Dia Omeo nono zany zaza zany e. Eh, efa manome. Ya. Ah, eto koa iarahaba foana zany eto a. Ho an'ireo afaka BPC rehetra dia eto indray zao ny ah, ah, miarahaba ny zanaky zanaky Zokiaro. Arahabaina koa lesy elah ry zandry a. Zokiaro. Zokiaro. Ary mankahery an'ireo izay afa-baraka ihany koa. Ah, ny fanadinana ny atao Misy an'ny afaka dia atao toe-tsaina an'ny nampidirin'ny tsara. mpanjanaka Miarahaba eto. tompoko. Io toe-tsaina nampidirin'ny Eny, mpanjanaka io a, tompoko. ah, lazao anie e. Allô? Ia. Eny tompoko. Eny tompoko, ah, saika mba hitaraina kely azafady. Ataovy ary fitarainanao fa raisina. An'le tsy haiko misy mpanakanto anankiray izay a, tratran'ny fandrobana, tsy haiko raha tadidinareo fa vao le farany tamin'ny herinandro iny. Dia Tratran'ny fandribaratra. Nanao ia, tena Fandrobana fa tsy nanao ny asany fandribaratra. tsara mihitsy ny polisy a, namoaka Fekifeny ny sary alikaola. tamin'ny télé sy ny sisa sy ny sisa. Dia avy eo nefa nisy tompon'andraikitra anankiray satria nisy ankizy anankiray tamin'ireo ny ohatran'ny hoe mpiasana tompon'andraikitra anankiray lehibe eto amin'ny tanàna izany an. Dia nivoaka daholo ireo ankizy anankivalo nefa dia tratran'ny caméra de surveillance ireo nanao an'ilay zavatra rehetrarehetra. Dia tena mahagaga hoe rehefa misy tompon'andraikitra ve izany manao intervention amina zavatra anankiray efa efa flagrant délit hozy izy ny fitenenana anazy. Dia miriaria dia ilay ankizy indray izao no mivesitra teny amin'ny faritra Andohamandroseza teny no tsangan'izay zavatra izay. Dia ilay ankizy indray no mizesta hoe James Bond hono izy sy ny sisa sy ny sisa. Dia tsy haiko hoe manaitra ihany amin'ilay de fitondram-panjakana fa tena efa tsisy ilavana anazy intsony satria ny polisy mba manao ny asany ihany nefa ny miriaria foana ihany izany ireo jiolahy ireo. Ya, misaotra indrindra tompoko. Mankasitraka tompoko. Zay le lazaiko teo moa hoe misy toe-tsaina nampidirin'ny mpanjanaka teto mba entina hampisara-bazana ny Malagasy. Mpanjanaka foana ve rangahy no ampangaina? Ya, fa misy ihany koa nefa andraikitry ny Malagasy samy Malagasy ao anatin'ilay izy a. Eo eo le resaka ataontsika hoe manomboka any amin'ny jeneraly Galeny. Allô? Manao ahoana ianao? Allô? Ianao zao miteny. Manao ahoana tompoko? Rivotra Zay ve mangina. izao? Ye. Ohatran'ny tsy maheno, maheno tsara. Maheno tsara izay. Ny adalanao. Miarahaba anao. Ah, eh, salama tompoko. Manao ahoana? Salama tompoko. Ah, mba ah, mba saika ampahany kely fotsiny amin'le resaka bisikilasy e. Eny tompoko. Saika tsy hitanao, le hoe tsy tonga tapa-dalana ve zany hoe tsy mandray olona eny antenatenany ve zany ny bisikilasy sa hoe sa hoe mandray ihany sa hoe le frein tsy tapa-dalana. Zay saika mba anontaniana e. Reo anontanianay zareo. Tsy maintsy mandray ny tapa-dalana izy aloha. Mankasitraka tompoko. Manararaotra an'izay resaka bus izay ihany fa mampitaraina ny olona ny 129, 182, 196. Ny ankamaroan'ireo Tena hoe tsy maka olona any any amin'ny farany hoy zareo rehefa manomboka amin'ny dimy ora hariva. 192 koa zao ny hitako kely ny mbola Mandeha ampovoambony izy dia miverina. Ah, any izy indray mbola tsy feno akory any dia lazain-dralahy fa efa feno sady dia kay Any aloha andry leroa vao maka efa misy olona be da be tena efa mba manenjika andry leroa. Na mifanenjika izy samy izy dia tsy te hijanona izy na malalaka aza ny toerany satria te hihoatra an'iny efa lasa teo alohany teo iny. Tsy izy rehetra moa zany fa sasantsasany. Oh, sasantsasany. Ilalao. Miarahaba tompoko. Allô. Ilalao. Salama, salama tompoko. Salama e. Ie, ah, mba saika hanontany kely an'i Monsieur Rainibozy. Anontanio izy. Ie. Zany hoe raha ohatra ka fahalalako anazy ve Monsieur Rainibozy, efa nahafantatra an'Andriamanitra tsika Malagasy talohan'ny nidiran'ny fivavahana kristiana. Kristiana, ah. Zany hoe talohan'ny taona 1820, talohan'izany isika efa Aha, ary tsika zany rehefa miteny indraindray dia hoe ho tahian'Andriamanitra, ho Sy ny razana. amelan'Andriamanitra ny rehetrarehetra. Ie. Aha. Nony tonga ny fivavahana anefa toa ohatran'ny noraisin-dry zareo ary nampidiriny mba hahafahany mangeja antsika io tenintsika io hoe Andriamanitra io. Eny tompoko. Azavaiko ny hevitro, azavaiko Eny ny hevitro. pasitera, a. Azavaiko mihitsy ny hevitro. Eny tompoko. Zao zany le fandeha. Eny tompoko. Rehefa ny ao anaty baiboly voasoratra dia hoe Jehovah Andriamanitr'Israely. Tsisy afaka mandà an'izay angamba. Testamenta taloha izay. Nony tonga indray ny taty aoriana dia natao ilay testamenta vaovao dia hoe Jesosy Kristy Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra. Mbola tsy ao anaty teo. Andriamanitra ihany koa filazana azy e. Zany aloha tsy azonareo lavina angamba zany. Voasoratra nefa ao Tsy anatin'ny azo ka. Baiboly io. Zay moa tsy ambany zany ah. Ah. Dia voasoratra nefa ao anatin'ny Baiboly io fa hoe zay mampiditra na manala anatin'ity Baiboly ity ah dia ho ho voaheloka. Na Ny manova teny litera. Andriamanitra zany ah efa fantatsika alohan'ny nahatongavan'ny kristianisma. Roa minitra, roa minitra fa miverena Inona ny rehefa roa avy eo. minitra? Dia afa. Miteny. Alohan'ny hahatongavan'ny roa minitra. Ka raha Andriamanitra no resahana, ny teny hoe Andriamanitra koa aza mbola mila fanazavana satria Zanahary sy Andriananahary koa anie mbola teny anankiray ilazana an'Andriamanitra. Mbola ho avy eo isika. Mbola ho avy eo isika tanteraka tokoa. Aza Misy mijanona manontany nareo mandihy na hoe mbola kely na lehibe. Misy manontany nareo hoe firy no laharana afaka idirana dia hoy izy hoe firy laharana afaka ifirana ny voasoratra. Allô? Allô, Ah, eny manao ahoana? tompoko. Miarahaba tompoko. Ay, salama tompoko. Salama. Saika mba hanontany hoa azafady. Eny Mba ary. mila fanazavana hoe maninona ny CNaPS ny lahy sy ny vavy zao miasa dia ny volan-jaza omen'ny CNaPS ray ihany, 6000 ihany. Fa tsy mba hoe mba tokony hoe fois deux ve? Fa ahoana? Fa angaha olona iray ny asa atao? Aa, ny lahy sy ny vavy samy miasa ka. Ny Vola- dadan'le zaza sy maman'le Eny zaza hoa. samy miasa. Za Nefa zao mbola manao omen'ny fanahy. CNaPS ray ihany. Volan'le zaza anie le izy fa tsy volan'le dada sy mamany e. Volan'le zaza fa tsy an'le dada sy mamany. Le reny le niteraka ihany ka. Ka zany ange e. Zany ange e. Volan-jaza? Zay mihitsy. Volan-jaza. Ny volan-jaza ko tediavin'le Eh, zany izy hoe le tsy rainy sy le volan-dreniny rainy. fa na volan-drainy. Tsy volan-drainy io, tsy Volan-jaza. volan-dreniny, tsy volan-drainy ity, tsy Volan- volan-dreniny ity. volan-jaza Fa le zanak'izy mivady. volan-jaza. Volan-jaza. Mampitaraina ny manodidina ihany koa sy ireo maintomilaly. Inona moa ny atao hoe maintomilaly? Za zao efa maintomilaly e. Mipetraka ela teo amorom-patana. Ay, Ny maintomilalin'ny lycée Faravohitra dia nitaraina ihany koa araka ilay antso teto iny hoe nofefery zareo a ilay vavahady glady be sy ilay toerana fanaovana fanatanjahantena ary lasan'ny tsy fantatro na namidy na Mbola ao natolotra angaha na ahoana. ianao? Mitenena Tsy- ary. Manao Eh, ianao? arahaba e. Teneno. Ay, mba saika hitaraina kely a. Avy eny Faravohitra? Sisin'ny arabe. Aiza? Sisin'ny arabe eto amin'ny Total Mahazo a. Ka na eo. Efa mba misy mpivarotra ihany amin'ny sisin'ilay tamboho a. Mm. Izany hoe ny foara. Mbola lasa bahanan'ireo taxi moto indray. Izany hoe lasa mivoaka aty amin'ny arabe izany no mpandeha sy mipetseha. Loza zany, loza zany. Koa jerena ihany a. Mm. Tena manahirana. Izany hoe raha avy tena izany ianao dia lasa memboan'ilay tomobile andeha hiakatra any amin'ny villa donc tokony ho voadonan'ny tomobile ihany Voadona ny ianao lasa lamosinao. Ah. Fa tokony mba jerena ihany efa mba avela varotra Ka zany jerena anie. Dia zareo tokony mba miteny aza mankeo intsony ny taxi moto fa mibahana. Eh mba hevitra kely dia Ratsy. Eh, le izy ange jereny zareo e. Raha Fa izay misy an'ilay teny teny hoe hoe jerena jereny fotsiny. Jereny io fa andraiso andraikitra hoe mitovy an'izany hoe. Anisan'ny mampitaraina olona be dia be ihany koa Mandeha ny nga? Jirama izany amin'izao sady miakatra ny vidiny a, no no ny amin'ny faritra sasany misy hoe tapatapaka. Zany io. Isakariva eny Avarabohitra. Hum, Teo izao nisy tsy haiko izao hoe Isakariva eny faritra aiza ilay hoe Avarabohitra. maraina Mipetraka eny. teo. Mipetraka eny Mifindra aty amin'ny RDJ fa aty tsisy Aliza tapaka. ry Larissa rehefa le mijery film tsara iny mihitsy ianao no tapaka le izy. Dia ka izay mihitsy Sao dia pijerena manana chapelle du diable tapaka. Chapelle fotsiny vao hitako fa le diable mbola tsy hitako. Ary le diable efa ao anatinao. Fa ao anatinao diable dia tsy mijery. Allô. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Ah, Finoana mihitsy ilay radio azafady. Kasosoka. Kasosoka be a. Avy aiza ianao miantso? Finoana mihitsy ilay radio raha misy azafady tompoko. Dia miresaka amin'ny téléphone. Any? Avy aiza ianao miantso e? Tena nikasosoka be nge e. Rehefa maty ny radio anareo radio anareo mpihaino. Zany zao mbola nikasosoka. Sao dia mba Miantso olona dia miantso milamina vonjeo ary zany fa henoy tsara le reto. Vonjeo Ka feo antsika ange le izy miverina ao e. Ratsy feo tsaka. Vonjeo aho. Feona saka inona indray hoy izany dia anao raha. Saka metisy zany. Elahy fa nahay ny saka miteny vazaha. Ah. Allez ty. Mbola tsy nahay ny saka miteny vazaha zany. Ahoana hozy teniny? Ahoana hozy teny le saka miteny vazaha? Aidez-moi. Aidez-moi. Zany ny saka metisy zany. Fa ny saka ty miteny vazaha rehefa hanao fitiavana izy vao miteny vazaha. Ahoana hozy Fa- teniny? Dia honorable mahiantso ya. Non. Allô. Aza mipetraka amin'izay anie Raivozy a. Tsy mitovy ny fitenin'ny saka. Salama. Salama e. Miarahaba lova. Ie, izy indrindra. Ay lova. Ay ve lova io. Mba efa Ao, niresaka fifamoivozana kely ihany nareo dia mba saika hitaraina kely amin'ireto ataon'ny cyclo-pousse eto Antsirabe ireto za Any e. Antsirabe. Any Antsirabe kinga io. Ah, cyclo-pousse ka. Cyclo izy izy fa tsy le Eny mosy hoa, motera. Kinga ange zara raha misy ao Antsirabe efa nihena be ny isa. Zay izy maneno tsara fa tonga dia miseho milay Hita ohatr'izay. hoa. Alefaso lova. Alefaso lova. Natery yaourt lova. Tokony mba hanaja lalàna ry zareo fa lasa parking an-dry zareo izany ny eny ampovoan-dalana e. Dia amin'izay ry zareo a, ilay mpitondra an'azy tsy hita hoe aiza tsy hita hoe aiza fa Ary hita. ilay cyclo fotsiny izany no Mijanona eo. apetrakan-dry zareo eo. Dia izy tsy hita hoe aiza dia ianao tamy ohatra hoe mitondra fiara na sahala amin'izany dia tsy afaka mandeha ianao fa voabahanan-dry zareo eo dia lasa miteraka fifamoivoizana ilay izy. Dia rehefa eo tenenina izy a, dia izy indray no avo vava. Ary eny efa azo teny. O koa rozy teniny. Aza averina angamba fa tady teny ratsy anao io. Ie, dia Anga tsa miteny ratsy. mba manentana ny tompon'andraikitra fa mino aho fa maheno tsara ry zareo amin'izao e. Dia tokony mba hojerena akaiky izany io fa tsy an'azy irery ny lalana. Eka ny o. Mirary soa an'i zandrinay koa fa afaka BEPC izy dia faly be ao an-trano Ia fa ro anarany. Ia ro anarany. Vidiano bonbon izy. Eh, Misa ny anarany dia Misa no ro Mbola anarany. misy anarana lita ihany amin'izao le retsy. Misa! Misa hono. Ay ve, azafady ary. Arabaina e. Arabaina aloha. Arabaina e. Anatery yaourt. Anatery yaourt aloha dia ovy. Ana ovy. Ovy, dia voatavo. Ay, tsy dia zany e. Karaoty, karaoty avy any Tena ambany. eto aty nge le voatavo dia andrahoako dia raha tena tapahako ny lohako raha tsy mihinana ianao. Veloma Tena kely marina. ova. Le tsy afaka reto tena mampalahelo rehefa Inona? le le ankizy tsy afa-panadinana tena mampalahelo rehefa Ah, ampahireziny. Ampahirezina izy io amin'ny herintaona mbola misy foana io raha mbola tsy afaka amin'izay dia misy foana mihitsy. Ny laser Godard tena henjana be. Ny laza Mbola misy eo ny amin'ny herintaona e. Le Misy amin'ny herintaona mba- Tamin'izay- Mbola ho avy ny Ampahirezina izy anjaranao hoe fa aza mbola misy matahotra e. kely Zay Tata. le dada tokony Tamin'izay loatra ny nanala laza. baka tamin'izany dia fa nefa ny lehilahy nanala dia izy iray izay izay tsy ny fanjakana leo izy. Salama Salama mama. Nahoana ry maman? Aleo aloha teny neny Larissa. Ombako manana ny voalazan'ilay Ombay. ramose teo alohaloha teo momba an'ilay hoe fandripa fandriampahalemana. Ah. Tena isaorana anao fa zava-dehibe tokoa izany. Tena manao ny asany tokoa aloha ny polisy e. O Tsirabe tsy manao. Zavatra iaraha-mahita izany. Misaotra tompoko. Dia eh, misy fanontaniana Rainibozy. Eny ho Teny any. malagasy. Oi akory. Ny fiteny ve hoe voalohany sa voaloha? Ah, aleo fa ho azavaiko. Ho azavaina tsara io. Amin'ny sabotsy? Ah, ary zao zao dia zao ka. Sivy eo ka. Rehefa Ah, dia izay koa ny ray aloha, dia rehefa avy eo nefa tapaka. Mbola misy koa voalohany. Miara-dalàna ihany e, miara-dalàna ihany izany ny antsika eto Madagasikara, ny antsika Malagasy a, ny tsara atao eto. Manao ny mety, manao ny tsara, manao ny marina, manao ny ara-dalàna, dia izay ny sitrak'Andriamanitra. Misaotra tompoko. Koa Misaotra e. dia mirary soa antsika Malagasy aby, manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny Malagasy tsy salama rehetra Tsara n'aiza mihitsy n'aiza izany. misy azy manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e. Misaotra e. Misaotra tompoko. Misaotra e. Masitraka neny a. Ho tanteraka tokoa neny izany. Coucou, andrefana alatsinainy. Ahoana Neny le taloha teninao rehefa teo miantso a. Larissa? Neny taloha rehefa miantso dia rehefa any amin'ny farany ilay izy, coucou amin'ny andrefana alatsinainy. Dia izy tsy nanao andrefana alatsinainy fa tsy any intsony ilay izy. Fa ilay resaka tsy fandriampahalemana koa reto eny Anjanahary ambany iny tena mampika hoe tsy azo tsy azo itondrana poketra mihitsy izany e. Zany e. Tena Zany tsy raha vao misy azo- poketra zany dia Tonga dia fa lasa. feno kilaoty ao anatiny dia Arahaba. Miarahaba tompoko. Manahoana? Tsara e. Miarahaba tompoko. Ahoana Tintin a? Io, malama daholo nareo. Efa Salama resaka Tintin salama a. ihany nareo teo. Ah. Fanontaniana tiana apetraka dia zao hoe le vahoaka mpanjifa ve tsy tokony mba hanontanian zareo ihany amin'ity tarifa ataon zareo ity? Jirama io. Ie, satria le izy a, raha mijery alaivo ny facture antsika tamin'ny roa taona, lehilahy aloha zany jerevako a, lehilahy tamin'ny roa taona zany a, be indrindra ataontsika teo amin'ny 100 000 ariary teo. Facture tonga amin'izao tsika miteny izao anatin'ny roa taona lasa 300 000 ariary. Kay. Nefany a, ny entana ao an-trano tsy mitombo fa mihena ara satria simba ny Misy nangalatra? am'le ah, am'le maty mandeha maty mandeha. Simba. Dia amin'izao fotoana izao izy lasa ataony zareo trois tranches. Dia ny prix an'le deuxième tranche tamin'ny iray volana no lasa prix an'ny première tranche amin'ity volana ity. Dia lasa fois trois le prix ary amin'ny troisième tranche. Sao dia mba tsy rariny intsony le ataony zareo satria lasa hoe vassal araka ny tenin'ny vazaha moa zany vahoaka vahoaka tsy afaka miteny a satria jiro anazy. Misaotra tompoko. Io zany ny nge tonga amle tia kano tsy tia kano e. Ahoana zay dika zay teny malagasy zay? Tiana Tia kano. hano. Tsy tiana hano. Hay ve? Ary le hoe tia Ny poudre akano tia Hano io na lokomena. tianao na tsy Hazavao tianao. amizay le voanalohany teo e. Zao le voalohany e. Ah, andraso aloha henoiko kely Larissa teo fa tsy henoiko mihitsy. Ary mba inona ary mipozy le hoe tia poudre tia lokomena. Iny zany anontaniana ny Tsy haiko iny anaka. Lazao le voanalohany teo. Voanalohany Zao nge- indrindra aloha. Raha voaloha le izy na voaloha voalohany sa voaloha? Ny marina dia voalohany. Milaza ampahan-javatra isika ary io voalohany io ampahan-javatra ilay manomboka amin'ny ampahany mialoha ny ampahany rehetra rehetra an'io hatrany amin'ny an-tapitrisa sy lavitrisa sy tsy voatanisa any. Ka raha ohatra isika izao miteny manao hoe iray amin'ireo telo nozaraina zavatra nozaraina telo, iray amin'ireo fizarana telo ireo, dia ahoana hoy isika? Tsy ampahatelony ve no tonontsika? Ohatra koa Ray amin'ireo zavatra nozaraintsika dimy ireo no tenenintsika, ampahadiminy, fa tsika tsy manao hoe ampahadimy. Dia izay koa no mahatonga an'io voalohany io. Ary manahirana be ny fandalinan-kevitra raha miteny ianao hoe voaloha, voaloha. Satria misy lohany angaha, misy voany angaha ny loha. Voanalohany aloha dia fiteny any amin'ny faritra Ah, le misy voan- Rosia. voana. Misy, misy voany ny loha. Voanalohany. Voanalohany. Voan-, voan'ny lohany, izany hoe ilay zavatra nateraky ny lohany. Tsy mampaninona raha izay no tianao ambara, fa ilay hoe voalohany, tsy hitako izay antony hanovana ny hoe diso izany fa voalohany hoy izy. Voalohanao Misy amin'ny ange ahoana? tenin-jaza avy tapitra e. Raha vao ampahany ny teneninao dia tsy maintsy asiana Fa tsy hoe tenin-jaza pub, fa tsy hoe tenin-jaza tapitra. Ny tena tampisaka. Ny Ah, le sary tamin'ny anniversaire maman zany tonga ao amin'ny MP-ako zany. Oa, dray, toa tsisy ininona akory. Ah, zay kosa angamba. Ah. Dada hoa lasa eo amin'ny telefaonina foana e! Hafa ihany ny manana safidy maromaro araka izay ilavako azy. Vaovao be! Akamago Plus, misy 50 méga ahafahana manao Facebook sy Messenger, sy na sms 50 miampy antso dimy minitra mankany amin'ny numéro famille, amin'ny sarany 200 ariary monja, manan-kery 24 ora. Antsoy ny 222 étoile 11. Orange. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat raha e, oay sady afaka hi-charger-na finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 24200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino! Vacances déconfinées any amin'ny Canal Olympia! Ie! Ndao hiary hijery ireo film tsara indrindra toy ny Cruella, Les Croods 2, Fast and Furious 9, Conjuring 3 sy ireo film vaovao be maro isan-karazany ao anaty salle de cinéma goavana be! Sady 1000 ariary monja ny fidirana a! 7000 ariary ho an'ny ankizy latsaky ny 12 taona ary ao tsy tapaka eny amin'ny pejy Facebook Canal Olympia Iarivo ary ny programa rehetra e! Ndao daholo ho any amin'ny Canal Olympia Andohatapenaka akaiky ny Akoordigue! Ouais! Canal Olympia! Ny zoma faha 30 ny volana jolay manomboka amin'ny valo ora alina, Bemozig manolotra ho anao efa sasany latsaka dimy iarahana amin'i Samoela io anonony. Ao amin'ny Rilatsio Buffet Bypass. Hisy ihany koa ny fivarotana T-shirt, CD audio, DVD, karaoke Samoela. Ny tapakila dia azonao jifaina manomboka ny faha 26 ny volana jolay ao amin'ny Nectar Ankaditapaka. Hiaraka hivazo isika, hitety ny taona, nanomboka tany amin'ny album Mampirevy hatraty amin'ny album Raha teo an'ambanivolo. Partenaire, RDJ, efa sasany latsaka dimy, iarahana amin'i Samoela, ny zoma faha 30 ny volana jolay manomboka amin'ny valo ora alina ao amin'ny Rilatsio Buffet Bypass. He! Rehefa mba mivoaka any ianao dia aza adino ny savony an! Ok ok! Hay! Ok aloha vetivety! Fa misy inona? Dia mba hividiano savony fanasam-bilia sy vovon-tsavony anasan-damba koa kay. Ary raha tonga dia savony Zenta no vidiana e! Savony amin'ny endriny lava kokoa, milanja 920 grama, azo ampiasaina amin'ny vatana, anasana lamba na hanadiovana ny kojakoja ao an-dakozia rehetra. Savony glycériné, manadio sy mandroatra tsara. Savony Zenta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Attention, attention Vous voulez regarder tout Canal Plus pendant 15 jours Réabonnez-vous et accédez au meilleur du divertissement sur les bouquets Canal Plus. Réabonnez-vous vite Les bouquets Canal Plus. Bonbon JB, Céline milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon opéra, raha ilay tsiro malefaka no tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Humm! Jock Masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay. Ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Tranoko, orimbatoko, simenitra orimbato, safidy tsara ho an'ny fanorenana. Simenitra orimbato, kalitao tsy manam-paharoa, ahavitana asa tsara endrika, maharitra sady mateza. Nice! Sady mirehareha mantsy efa vita malagasy. Simenitra orimbato, hitanao eny amin'ny mpaninjara akaiky anao indrindra. Holcim, manorina mba haharitra. Efa hitanao ve ilay liquide vaisselle vanille nickel? Hanitra vaovao amin'ny kalitao nickel efa fantatrao sy tianao nandritra izay 20 taona mahery izay. Ny liquide vaisselle vanille dia manadio sy mampangirana tanteraka ny fitaovana rehetra ao an-dakozia, mandroatra tsara sady manala ny menaka, mora ampiasaina sy mora kobanina ary vetivety dia afaka ny loto. Manitra aoka izany izy nefa tsy mamela fofon-tsavony amin'ny lovia ary tsy manimba tanana. Ary farany fa tsy izay bitika indrindra, vita malagasy tanteraka ny liquide vaisselle vanille nickel. Hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Salama e! Ho antsika monina eto amin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra, hanomboka ny volana jolay ka hatramin'ny volana septambra 2021 ny fanisana ny trano. Ho avy hanantona ny tokantranonao ireo mpanisa na agent recenseur, hanao fanadihadiana mikasika ny trano fonenanao. Ilaina izany mba hahazahoana antontan'isa vaovao mikasika ireo trano miorina eto Antananarivo sy hanatsarana ny fitantanana ny tanàna ary ny fiainan'ny mponina. Rehefa voaray avokoa ireo filazana avy aminao dia hamarino tsara izay rehetra voaray an-tsoratra ao anatin'ny fiche de recensement alohan'ny hanaovanao sonia izany. Isaorana sahady ianao amin'ny fandraisanao ireo mpanao fanisana izay manao fanamiana, mitondra badge ary mandeha tsiroroa. Raha misy fanontaniana, misy tompon'andraikitra hamaly anao ihany koa ao amin'ny biraon'ny fokontany. Fanisana hatrany 2021, tetikasa tanterahin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra. Miakatra foana ny vidin-javatra, aiza ary ny ahitana vidin-javatra tena mora amin'izao? Kibo! Kibo! Efa misokatra Kibo, magazay vaovao be amin'ny vidiny ambany be! Olon-tsotra ve ianao? Kibo! Mpandraharaha? Kibo! Mpanjinjara? Kibo no izy! Izay entana vidianao andavanandro, ho hitanao ao amin'ny Kibo avokoa. Ahitana marika isan-karazany ary maro isafidianana. Tsy afaka mivezivezy? Kibo no manatona anao! Alefaso ny kaomandinao ao amin'ny www.kibo.mg fa Kibo no manao livraison a! Kibo! Mora raha anao alarobia eo akaikin'ny Sanifer. Mba fetsy e! Fietsena mahazatra anao fa amin'ny vidiny mora kokoa. Kibo! Je gagne gros! Tombola Bolo Duo Collector! Ny 26 jolay ka hatramin'ny 22 aogositra ho avy izao, atao eto Antananarivo, Toamasina, Mahajanga ary Antsirabe. Vola un million d'ariary be izao ny loka voalohany ary bon d'achat Aigle d'or ho an'ny faharoa, fahatelo ary fahefatra isaky ny faritra. Koa manangona ary fonona Bolo Duo dimy. Ataovy anaty valopy miaraka amin'ny anarana feno, adiresy, laharana finday ary alatsao anaty urne eny amin'ny épicerie na magasin Aigle d'or akaiky anao na ao amin'ny Super Music Analakely. Ianao koa, vidio dieny izao ny Bolo Duo anao, ilay biscuit feno choco tsy manam-paharoa. Hey, Black Weekend eo amin'ny Akoor Tig ny 30 31 jolay ary voalohan'ny volana aogositra. Fihenam-bidy goavana no hitanao any. RDJ amin'ny 9 maraina. Tso-drivotra! Tso-drivotra! Tso-tso-tso-drivotra! Mbola very Mahafaly ahy milaza aminareo fa nifoka rongony aho i i mampalahelo e de amin'alahelo mihitsy ny ilazako an'izany hoe mifoka rongony aho i Tsy mety voaresakitsika mihitsy le mikasika ny rongony fa ho resahantsika rahampitso le izy a. Tena ho tsy maintsy resahantsika izay rahampitso. Fa de mahafaly ve lesy no miteny an'izany ry Honora? Tsy mahafaly ka. Averiko ihany ny fiarahabana ho an'ireo Tsy zanaky ny nandrasana ihany namana no rehetra mahafaly. sy ireo izay afaka BEPC rehetra. Dia aza mitaitaina lesy le mbola tsy mivaly a, ny atsimondrano mbola tsy Tsy mivaly, maintsy afaka mitaitaina lesy io a. rehefa dia ohatr'izao Ay, e. zany koa mihitsy aloha e. Ohatran'ny nahazo anay tamin'ny herintaona. Mifonao ohatry Ny ny hoe lasa anankiray any tonga ambany avy ary tonga izany. dia tena afaka lesy izy fa ny Nga moa lahy ho'a. mifonao ambony. Mila latsaka hatramin'ny kapsa Mba koa mihitsy etsy fa marina lasa ma. midina ambany. Na, arahabaina daholo dia tongava amin'ny tanjona izay irina sy ny ambony indrindra reto a. Fa fifalian'i dada sy neny nareo ary arahabaina koa ny ray aman-dreny a. Fa ny ray aman-dreny no nitotona fotsy nahandrona. Nitoto mihitsy anie ry dada sy ry neny e. Ary nahafotsy mihitsy anie e. Marina e. Ary nahandro dia nahamasaka. Dia mirary soa antsika rehetra rehetra. Mahafinaritra. Na dia izany na tsy izany ary mankahery ireo izay tsy afaka fa ny tonga ihany no arahabaina reto a. Aza mieritreritra an'izany fa aza maika. Izay tonga ihany no arahabaina. Fa misy amin'ny androny io fa misy zavatra tsy ampy kely tao a. Dia ianao miezaka. Le ray aman-dreny le ma- le mandray ny valin'iny valim-panadinana iny koa dada no tena tena zay no efa teneniko pub hay tsy anjery. Na Ireny kosa aloha, zavatra ireny za tena kosa tsy aloha tena mety. reny ny tena mpanao an'iny aloha fa matetika, tena matetika za foana miteny hoe aza atao an'izany izy. Fa ohatra zany ianao miteny anazy hoe hoe mianara ka tsy nianatra izy fa variana tary amin'ny Facebook sy ny karazana ohatr'izany. Fa tsy afaka izy, efa kopre izy a. Aza Kopre averina izy. intsony fa efa fantany iny. Fantany Efa ny nataony. fantany dia Na efa anao mangataka fantany. fotoana kely mba tsy tonga dia le ao anatin'le fivalian'le fanadinana ianao no mandatsa e. Mankahery kosa Tsy aloha. maintsy bedy izay tsy afaka le ty e. Za tsy mibedy zany. Tsy afaka le izy de bedy hoe tena Inona no tokony zay ianao, mahabedy tsy anazy? mianatra mihitsy ianao, lozanao manao Efa kopy izy hoa rehefa ohatra ka raha niteny taminy zany ianao hoe mianara fa rehefa tsy afaka koa ianao rankizy manenina e, ianao lozanao amin'io Facebook io, ianao lozanao amin'ry manao baolina ry foana, variana amin'ny anona makatsy makaroa eo an-tokotany eo mitendry gitara fa tsy afaka izy amin'iny a. Fa fantany le Ny nataony iny. fanomezana Fantany iny. emploi du temps ao an-trano, iny no tsy ataon'ny ray aman-dreny. Amin'izao ianao milalao, amin'izao ianao Milalao mikarakara ihany. vatana, amin'izao ianao manao révision, Fa amin'izao misy ianao manao manao devoir. kosa anie ny ray aman-dreny ray mibotsy fa Rehefa araha-maso iny emploi du temps ao an-trano iny, mandeha ny fianaran'ilay zaza. Na izay fotsiny, misy moa ny ray aman-dreny mahay an'ireo taranja ianarana Misy zaza mianatra eo amin'ny Jules Ferry. Tena mandray an-tanana mihitsy hoe diso io. Izy mihitsy aza manao ny devoir an-janany, izay tsy azo atao kosa aloha izany. Tsy izy izany, mamosavy zanaka ianao amin'izany. Ary ny tena loza hoe ianao nanao anazy nefa zéro le izy. Betsaka, betsaka manao an'izany, betsaka, betsaka, betsaka. Hoy izy, hoy izy le mpampianatra zany. Hita mihitsy hoe natoron'ny dadany lahy lahy. Mm, tsy natorony. Aza mandainga. Mm, tsy natorony. Fa hita zany nanao an'io devoir io, izy irery. Zéro le izy nefa ny amin'io azy. Milaso ny dadany lahy nanao an'io izy. Mahatonga io zéro ialahy no nanao an'io. Ah, izy no nanao an'io. Vako azy ny lainga. Afa-baraka bainina. Afa-baraka mihitsy bainina. Dia misy ny n'inona moa ny agenda. Maromaro izy ato a. Inona ity no Dia tena alefaso. problème ity Jules Ferry ity ohatra miteny an'i zahay mainty milaly dia man maninona izahay mainty milaly dia tsy mankasitraka an'io An'aliny fefy be mainty milalin'io lycée io ataon'ny a. olona An'aliny eo na fa tsy an'arivony fotsiny. lycée Faravohitra, lycée Jules Ferry. Nisy fety zany angamba ny hitranga ao dia tsy ankafitsy tsy Ah, efa nisy Ohatra niresaka misy izy hoe fananganana misy tamboho tany ny ao amin'ilay vavahady. Misy olona manokana nividy an'ilay tany ao, izay no hitako tary. Asa izay Hay, dia fahamarinana izany. nanangana zareo. Nefa Dia ny fefeny. tokony Tsy tsy fantatra azo ka. izay mahamarina sy mahadiso an'izany aloha. Andraso Izay no hitako. asaina adihadian'ny mpanao gazetintsika izay a, iny le mpanao gazetintsika io moa dia bandy a sur terrain, sur terrain iny a, dia tena miasa mafy iny. Fa ny tarika Kika dia mankalaza ny 35 taonany a, dia Sur terrain. ankalazainy izany a ao amin'ny Piment Café ny zoma 6 aogositra ho avy izao amin'ny heriny izany. Dia nefa na dia izany na tsy izany ary reto a, raha ohatra nareo ka mankafy ny fandihizana tamin'ny taona 70, 80 ary Ataoko ilay ny izy. 90. Ny dia indrindrindra ianareo mankafy Kafe moramora ny ambozy. mankafy manokana ny tarika Ah. Abba dia azo Ta, fahafaham-po do, tokoa ta. nareo a amin'ity, Andante, amin'ny rahampitso, andante. amin'ny rahampitso zoma e, Rahampitso amin'ny zoma, rahampitso ah, zoma a, miaraka amin'ny tarika Sanda Mozika efa Fa tsy tsy ho avy zoviana aty amintsika akory ny Abba. eo amin'ny Ataon-dry zareo ilay izy ka. Tin, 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 amin'ny tin, bypass a, tin. after work izy io a, Tin, tin, dia tin, tin, eo tin. ampitan'ny Elgeco Plus. Baby Komba! Baby Komba! Fantatra ialahy le vadiko anao zay. Azo lahy tsay izay bandy Iza zay. moa izay bandy Bandy zay? azo lahy mpiarapiaraka amintsika izy ka. Tin, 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 Fa tin, ny anankiray tena tin, mpanao tin, an'izany tin. hira izany a, Ento. izay ataon'ny lahy zay. Ento. Ny hirin'ny Raimbilanja le ity. Fa ity ngozany a dia miaraka amin'ny Sandra Mozika eo amin'ny ao ampitan'ny Elgeco Plus bypass misy an'izy a fa mille ariary ny fidirana izay misy sisa fa ny réservation efa tapitra daholo daholo any amin'ny Larissa misy agenda be dia be. Ah, le tolotra manokana na Tolotra manokana ho an'ny ataony Amin'ny Gino ka, Gino. Gino ka, hein. Ao magasin aloha ilay izy, izany hoe ny Ivandry sy Ivato. Mividy Gino, dia mividy Gino sy Cric Fizz dia amin'ny vidiny 3900 ariary na Gino Slice amin'ny vidiny 2900 ariary. Manan-kery izy io ny firy moa izao tsika? Manan-kery manan-kery ny faha-telopolo sy ny faha-31 volana jolay ary ny voalohan'ny volana jolay. Ny ahy, mahafinaritra izany. Ny any faritany le tsy mifamadika intsony. Ah, efa tsy mifamadika intsony ka. Ny eto Antananarivo mbola manan-kery ihany koa satria amin'ny voalohan'ny volana aogositra vao mifarana. Fa ny any Ianao efa faritany. naheno Fa naheno saka tanindrana. Saka inona? Vetivety aloha, vetivety aloha toy izany manjary be. Saka inona ty? Saka tanindrana ia. Aza manavaka. Saka côtier boka azonao io zany. Ah, toy izy kia. Ny faharoan'ny volana izy izany vao manomboka ny faharoan'ny volana aogositra izy vao vao tapitra. Ah, voalohan'ny volana voalohan'ny volana aogositra vao tapaka ny eto Antananarivo ah. Fa ty dada ty mihitsy ange mampiditra hafahafa ato anatin'ny dada. Karazana babany Fa ny iny. faharoan'ny volana Dada aogositra Bose. manomboka ny any amin'ny faritany ary ny faha- mifarana ny fahavalon'ny volana aogositra tsy inona izany fa ny combo Gino izay iarahan'i Gino sy ny Jumbo Jumbo. Score. Izany hoe mahazo an'ilay Gino ianao a, dia mahazo an'ilay combo. Ka mividy Gino sy Panini ianao a, dia amin'ny vidiny 904 ariary monja. Gino sy Panini. Panini. Ho antsika Sady mihinana rehetra ianao izany no misotro. Ho antsika rehetra any Miarinarivo kosa ity, rahampitso a, rahampitso zoma a, manomboka amin'ny 8 ora sy sasany alina, dia hisy cabaret iarahana amin'ny Princio, Dia mirava amin'ny miaraka amin'ny 9. Princio a, ao amin'ny espace Riantsoa. Amin'ny 8 sasany, any moa zany tsisy. Any Miarinarivo. Ho avy any aloha raha alain'ny lahy. Any Miarinarivo tsy misy couvre-feu. Hein? Tsisy Amin'ny couvre-feu. 12 alina ny couvre-feu. Firy? Amin'ny 12 alina. Misy any Miarinarivo. Amin'ny 12 alina ny couvre-feu. Mirava amin'ny firy zany manomboka amin'ny 9 sasany? Dia mirava amin'ny 12. Dia i Princio iny. Dia izay ny taty moa izany fa dia ny valo an ny BEPC a, fahafaliana tsy omby sarotra ny ray aman-dreny izay mandefa karazana publication ato hoe faly dia faly a, efa teo amin'ilay toerana isika raha hoanao raha dia mazava fa tena henjana be fa fifaliana. Ny ankizy ohatry ny tsy taitra fa ianao no tena gidedindedina eraky ny tanàna. Le dadi ka- le dadi kambana metaly koa zareo amin'ny Oay, sabotsy a. asika adiniko saotra Ah, tiako. amin'ny faha iraika amby Manao telopolo ny fiderana, ah, hira fiderana. fiderana izy io. Ia. Faha 31 ny Zay volana ianao tsy jolay te- ao ho amin'ny aiza ianao Kotsy Raibozy? Food. Mahamasina amin'ny 3 ora folakandro a, tongava maro a. fa- Kotsy Food. Kotsy Food a. Aiza moa? Ny fito- I Kotsy iza? Any any amin'ny any amin'ny Kotsy angamba. Ah, Eny Mahamasina re a. Manomboka amin'ny 3 ora folakandro izy io a. Dia 1000 ariary monja ny fidirana. Raha mila fanazavana fanampiny nareo a, dia ny 033 25 102 28. Mampalahelo. Espace Riantsoa le misy an'le Prince teo a. Concert Daddy. Any Arivomama, Miarinarivo. Miarinarivo. Ny Miarinarivo. Dia dia Manao foana regny koragnana saka. Saka côtier. Saka côtier. Karakory ma izy. Misy saka côtier boka azonao. Ya. Mba mandry Fa le anankiray. saka manao fitiavana foana nge ny lahy. Saka manao fitiavana foana zany foana zany. Ambony tafotrano Ya, ambony tafotrano. Do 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 do. Ty le mba fanontaniana napetraka mahandry le tia. Ara- Arabaina aloha zanak'i Silo fa afaka bepsa. Iza hono le ty ny anaran'ny zanak'i Silo rahavavy? Aingana. Silhouette. Silhouette. Lary mandry a. Tena mahatsiravina mihitsy elah. Efa nanino lahy zay Mahandry maka ny nanao lahy an'izay amin'ity Silo. zavatra ity a. Zay ny la silhouette ndray zanak'i Sylvain. Zany dia hoe mba hoe sila. Hita hoa. Raha vaiavy zany de vaiavy sy lahy. Raha lahy kosa izy zany de sy lahy, fa raha vavy de sy vavy. Ia. Miarahaba. Maro ny ankizy afaka an'ity fanadinana ity a. Tena iny zany dingana foana. CEP aloha ny dingana voalohany, BEPS dingana faharoa. Hanatrika amin'izay zao ry zareo hanala bac amin'ny herinandro. Hanatrika inona? Amin'ny herinandro, hanatrika ny fanadinana. Amin'ny herinandro moa? Herinandro. De nanomana tsara mihitsy. Hitako mihitsy ny fijaliana tamin'izany, mahita ny ankizy amin'ny enina sasany tonga eo amin'ny fianarana le manao cours io a, le izao le manao an'le la inona moa filazan'ireny? Inona moa filazan'ireny le farany ireny ry Larissa? Doboka. Ha? Fara doboka. Doboka, Fara doboka. Sprint Manao fara final. doboka, eh. Fara doboka Final. fa feno anie. Miseho eo amin'ny CEG ireny, amin'ny EPP, amin'ny le manao fara doboka. Tena Fara miezaka ny doboka ankizy. de iandro Miezaka. misaoty. Iandro misaoty amin'ny fara midoboka. Ela. Eh, tenitenena foana eo. Tsy zavatra miteniteny Ah, foana ah, ny fara zavatra doboka. mifanjify le anarana fa tsy le anarana aloha. Anarana hono tamim-boanjo ary ny fanampin'anarana tamin-katsaka. Ary ny ankizy tany-ketsa. Mampalahelo ihany anie le teny malagasy rehefa Ny sola tena tanimbary. Inona? Ny sola tanimbary ratsy jintsy. Misy teny malagasy Zany anie teo dikany. Rainibozy mbola tsy voavalinao ilay anankiray teo e. Le voalohany ve? Efa voavaly ny I- voalohany. Ary le hoe mantsy. Ay, Mantsy. manko sy mantsy ireo koa moa afangaron'ny olona e. Mantsy. Ny mantsy dia ohatran'ny hoe Maimbo. mitatitra teny, tatitra teny ianao, naverinao ny tenin'olona tatsy na taroa na tamin'ny fotoana Hoe izy tany aloha mantsy tany. no niteny an'izany sa hoe ahoana? Zao mantsy, zao hoy aho Fa ny mantsy azy, mantsy. hoy aho mantsy azy. Fa ny mantsy koa Ary fa ny manko Ary no avy amin'inona ny mampifanohitra hanky? hevitra. Ha? Avy amin'inona hoe hanky? Avy amin'ny Hanky anona vare. hanky, ny hanky avy amin'ny vare. Vare. Hanky indray Vare. tian-teny maneho fiaikena ny zavatra tsy fantatra hatramin'ny Hanky. fantatra tamin'ny. Mitovy amin'ny hay. Hanky vare. Fa le lasa lavidavitra izy ireo hoe Hanky akaito. vare. Akaito. Ary ny hanky be. Ah, mety daholo na ity na ito. Ny ito dia Ah, akaiky Samy hafa kokoa. ny hoe inty sy ity e. Ny inty indray dia manolotra mihitsy sady manolotra anao no Manolotra manolotra. mifanatrika. Indro, indreto, inty. De raha ohatra ianao manolotra ny Injao, tenanao de injao. tompo ô, inty aho. Zay. Irao Inty aho. aho, irao aho. Fa Fa ny fa tsy ity fiteny hoe- manondro fotsiny, manondro na akaiky izy na lavitra. Le iza Akaiky tianao moa hoe ity sa e. ity? Fa ny ito efa akaiky kely mihitsy, ito. Fa akaiky. maninona le olona le rehefa Lavitra mahita kokoa anay ny zao de ity. hoe ty le mpanao foyer. Hein, mbola tsy akaiky ianao fa raha mipetraka akaiky ny tarehiny ianao ka hanoroka azy de ito le foyer, le honorable hita Ity, de ito. mampime. Ity, ito. Iny, iry. Indro. Iny. Ary ny inona maha samy hafa ny ity sy indro? Ny indro aho sady manondro no manolotra. Indro. Solo manondro. Fa ny ity manondro fotsiny. Ary raha ahoana le hira iny hoe, indro tazako, indro tazako Ko manangasanga. Eo anivony, Eo eo anivony. anivony ilay alamanga. Elah raha boza aza mihira lah manala baraka ty radio ty. Avelan'ny isany hira ry. Ty RN12 RN12 tompoko le RN12 le nanao an'le farany teo le. Mova sy ohatran'ireny le Raha scooter Jean Baptiste vaky ange zao mba maro. tsaroako Eny amin'iny, zany nareo anie raha io sy mahatsiaro raha hoe- zafita angamba no nampiara-feo tamin'izany andro izany, tsisy raha manjary mihitsy. Tena Amin'izay fotoana izay zany inona ny dikan'izay le hoe indro tazako. Indro ihany hoe Lavitra. iny sady tondroiny le izy, i Analamanga moa iny lazainy iny. Tanànako, tanàna, ah, de hoe tohizo le hira ange de hitanareo amizay mampazava an'le izy. Ah, indro tazako manangasanga ilay volonao somary ah, miarahaba an'i zoky Jaojoby aloha tratry ny tsingerin-taonany tamin'ity andro ity. Miarahaba zoky ah, dia Ah ouais. mirary soa anao lalandava e. Ya. Ie. Ah Merci. Zoky Jaojoby. Zoky Jaojoby ah, mahafinaritra e. E, Misy Misy zavatra fanontaniana teneninao napetraky raha ny- ohatran'ny tapaka, ay efa nitenenina. Misy zavatra hafa ihany koa anontanian'ny olona mahakasika ny Dia ala miarahaba an'i volo- Ken ihany koa aloha e. Ny ala Miarahaba an'i volon-jaza Ken, Rainibozy. quatre. Rainibozy e. Oh. Ny ala volon-jaza avy eo no misy vanim-potoana fanaovana azy sa sa rehefa tonga fotsiny le hoe zao Rehefa ny- manomboka feno taloha, feno telo volana izy dia atao le izy. Feno taloha? Feno telo volana. Feno telo volana ny Ka raha zaza. teraka janoary izy dia martsa zany. Raha teraka desambra izy dia any amin'ny volana Fa io febroary zany. misy fanandroana atao ve hoe amin'izao io zaza io no atao fa tsy atao amin'izao? Zay mihitsy. Misy tonon'andro jerena hoe am- ka misy firariana sy fametrahana azy amin'ny antanatohatra manko ho an'ilay zaza amin'izay fomba rehetra atao hatramin'ny hoe ala volon-jaza mivoaka hitany moa mbola eo koa, eo koa ny hoe raha zazalahy izy dia atao hasoavana. Misy fampiakarana azy amin'ny antanatohatry ny fiarahamonina ka tsy maintsy hijerena ny andro mampahazo vahana an'izay fampiakarana azy amin'ny antanatohatra izay ka iny moa amin'ny ankapobeny ary amin'ilay misandra-bolana ary iny. Ilay tsinana ny volana mandritra ny roa herinandro eo mahatonga ary mahatonga ny Misy moa ny atao hoe fiomanana. tsinam-bolana. Teraka ny volana, i manomboka hita misoritra eny amin'ny lanitra izy. Hitanao le ohatran'ny Tsinana iny. le croissant anankiray iny zany Tsy hitako, ah. tsinana. De rehefa le fenomanana izy de le manomboka Mihinana. ame hanina indray izy Boribory de be izy inona iny filazany? fenomanana. Ah, De le ah, manomboka lefy indray le Mandeha. fenomanana iny le hoe maratra volana. Maratra, Inona? iny- iny Maratra mbola volana. tsisy maha- Na hoe miratra, na hoe maratra. Ah. Miratra ny volana. Tsinana Maratra foana volana. mantsy ny voateny fa Misy rehefa le sombiny kely anankiray- efa mampi mampahakely Misy ny mantsy hoe croissant izy amin'ny teny frantsay de kiboriborin-javatra. décroissant izy rehefa avy eo. Ah. Fa amin'ny teny malagasy tsinana ihany foana ve ny fiteny azy sa hoe ahoana? Raha ohatra izy ka hoe croissant. De rehefa le ho tapitra izy de brioche. De mofo tantely sa mofo tapitra? Mampalahelo. Ho tapetritsika ny fandaharana mankasitraka anareo nanaraka hatramin'ny farany a veloma daholo ary latsiny ireo zavatra tsy hifanaraka amin'ny zavatra nafinaritra anareo a. Eh. Fianarantsoa. Hay. Ny Anzandafy Fianarantsoa. Maninona? Mbola azonareo atao zany no eto moa zany mifankafantatra resaka dia efa fa manao réservation amin'ny Rafah nareo izay mazoto. Ento. Rahampitso miaraka amin'ny tarika Sonara dia Gottlieb manao mampime ny elanelana sady mitendritendry gitara satria ireo izahay tafaraka eto Fianara. Zay vao mba mandeha mitetitety Madagascar. Efa any angaha ialahy? Eh, mahafinaritra le mba mandeha aloha e. Efa ka. Efa any ialahy? Efa alina izy Fampandriana tonga tany. mirafitra zavatra anankitelo mihitsy fa Niainga tena teto. mangatsiaka. Mangatsiaka. Ka dia rahampitso manomboka amin'ny valo ao amin'ny Zoma Hotel. Dia Anjoma zany. Mangatsiaka ve ity any? Moa zany. Mangatsiaka ka. Tena mangatsiaka. Dia izay dia misaotra anareo nampiditra. Ny rainibozy tsy mbola tratran'ilay hoe parapatonga. Para? Parapatonga. Mandrapaha moa zany. Mandrapaha tonga fa tsy Sady para. reny ity, ito, iry, atsy, aroa. Zay izao dia azontsika andramana sady dia ny androany miala. Fa mba mampiasa an'ilay izy e. Zay Ito misy olona adala. Ito. Zany hoe Akaiky dia akaiky io. Manatona akaiky. Ah. Ah, Ito, ito. Manatona ny Raha lavidavitra izy Na dia ianao no iry. manatona. Ah, Omeko ny Iry a, akaiky dia misy elanelana ilay izy. Tsy hita dia hoe atsy. Dia miankina amin'ilay zavatra atoro. Misy elanelana, misy ahitany maso, Atsy a, dia misy mitady velaran-toerana. maso. Ah, ataoko izay amin'ny sabotsy. Ndao ary. Mankasitraka mankatelina namana Goty avy any Ibozy ve hony Fianarantsoa. Ibozy ve hony tamin'ny natao ala volon-jaza dia natao hoe ala volom-bozy? Inona koa lazain'ny lahy hoe ala volom-bozaka. Io fa miteny ny tena anarany ny alika. Ala volom-bozaka ahoana le aza? Zandry aza miteny. Za Teny miteny foana. teny foana eo. Mampalahelo. Ma- Ia. Misy fanontaniana anankiray koa vao ampihaino mahakasika Mahavariana tokoa ny ny fomba malagasy ry reto. Mahavariana. Le hoe manety volo rehefa volana aogositra. Voalohany Inona volana iny? o? Iny manko fiantombohan'ny lohataona dia maniry ny zavatra rehetra ka na volo Fitsiriana, na bozaka mitsiry. na ahitra na hazo samy maniry mitsiry dia araraotina amin'iny ny manapaka mba hisian'ny tsiry vaovao. Fihavaozana koa moa ny dikan'ny hoe lohataona. Tsisy ifandraisan'ny fambolem-bary amin'izany? Ka ny vary koa manomboka atao Fa amin'io ny- ny ny- fambolena azy ka. Ny zava-mahagaga dia ny Amin'ny fifandraisan'ny famafazam-bary. zavaboary amin'ny olombelona. Fampiankina Satria io. tadidio fa rehefa manomboka mitsiry ohatran'io ny ahitra, Tadidiko. Mm. mihetsika ny hadalana. Sy Ao anatin'ny mihetsika. Rehefa inona? fanandroana Rehefa daholo zay. rehefa rehefa manao mitsiry ny ahitra, mitsiry ny bozaka, Tonga ny lohataona rehefa dikan'izay. mamelana ny paiso Mm. dia Lohataona mihetsika. zay. Mihetsika Azavaiko ny aminareo ny antony. hadalana ny hadalan'ny olombelona. Azavaiko ny antony. Amin'ny sabotsy azavaina. Ah, anio ka. Dia teneniko indray am-bava fotsiny. Tsy miandry sabotsy, eh, Teneno sabotsy kely. mifankahita. Mivadika ny toetr'andro eo. Ilay hatsiaka nandritra ny ririnina, soloiny ny hafanana efa manomboka miakatra amin'ny lohataona. Dia iny tsy mahataty hafanana iny, ilay fahazarana niaina hatsiaka, tapohiny. ny hafanana dia mivadika mbamin'ny lakoraika ny Tapitra ve aty ilay tao. resaka saka Lako raika? Raha ny tena marina mantsy raha amin'ny datin'andro Mihetsika eo amin'ny adalan'ny bozy Raha rehefa tena tonga mihetsika amin'ny volana août. datin'andro eo amin'ny faha 21 volana septambra eo no no Miditra no ny manao lohataona. intersaison zany septambra fa nefa ity zavatra mitranga ity voalohan'ny volana août Zany hoe manomboka mama nefa ny eo amin'ny volana août manomboka le erikerika ohatran'ity mianjady tamin'ny androany ity sy ny rehetra rehetra mbola ao anaty aty ririnina. Mbola ririnina. Fa ny erikerika mahatondra-drano. Ie, tena zany le izy ka. Ary nororan'ny olona Ny banga ny fa- rora-piso rehefa miteny côté Ahoana tsara tsy henonay. Inona fiteny saka moa raha tsy hainao, tsy hainao. Fa ny sinoa nitondra saka kosa avy any ivelany zany tonga teto saka sinoa. Ah, Formose sa Chine continentale? Cantonais. Misaotra lesy a. Tena mahay lah. Eh, Shanghai. Misaotra. Tena tena inona raha tenenin'ity saka ity? Mandarin zany. Cantonais le izy, saka cantonais. Mandarin zany. Ary io tsy mihinana raha tsy vary a. Zay moa ry cantonais. Hafa vary misy potiboanjo, misy Ah, totokely, Matetika loatra ny misy lozam-pifamoivozana tato ato le retsy ohatran'ny mampitahotra. Indrindra fa ny Inona moto. re ny antony? Ay, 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 Ny ny anona zao no Taxi-brousse no andefasan'ny ohatran'ny olona, ein zay indrindra, tena ohatran'ny be dia andefasana be loatra. fanairana be dia be, andefasan'ny olona fanairana izay tokony hampitaina eto a, betsaka ny sprinter, asa ve hoe tsy niasa elaela ve ka enti-po rehefa mandeha amin'ny Na le lalana sprinter sa mihitsy ve misy tsy fahavoazana tsy mahay an? mandeha mora le sprinter reny. Sa misy fahavoazana ara-teknika fa tsy tafiditra mihitsy ny Toyota sy Mazda a, Tao tao sprinter ihany. anatin'ny satria taorianan'ny fihibohana na ny confinement dia rehefa misokatra ny rehefa misokatra ny atao Lalana. hoe lalana dia ohatra misy Taitaitra, fanararaotana ohatran'ny hoe taitaitra kely. somary taitra no mandrifatra hoe Tsy tintin zany no tokony ho fe filamatry ry zareo reny, tintin, tsy tintin. Tsy tintin nareo ry soferana spirintera. Fa zany rehetra rehetra izany nefa dia entina ihany hampatsahivana ny rehetra ny amin'ny tokony handehanana milamina. Mitovy tsy misy valaka tamin'ireo le Indrindra fa ny lalana Mitovy amin'le miha resakintsika ratsy ny tamin'le ankamaroany. fanadinana teo anao raha izay tonga ihany no arahabaina. Izay ihany. Izay tsy tonga Afaka ihany no ara-bofy. arahabaina. Ara-bofy. Ary ny tsy afaka ankaherezina. Izay. Satria mitovy amin'ny zava-pitranga amin'ny taxi-be izay masaky ny première deuxième matetika eto Antananarivo eto Ny ka embouteillage sy ny tafavoaka. haratsian'ny lalana. Efa ao le sprinter. Aiza? Ohatrinona ny hofany? Maromaro ka. Maromaro ny hofany. Ay, misy karazany zany arakaraka ny lalana. Ka Or dokotera namako a. Ay, tohizo ireo aloha. azafady, ireo taxi be izay nahazo location ary manao location mora kokoa Amin'ny andron'ny no vacances. mahazaka 23 olona na 32 olona Eh, lava no be le 32 io. fampitadiavan'ny fianakaviana maromaro a. Indrindra fa le Dia hoe nireo ity any mahazaka maro sady tsy lafo dia mirifatra andeha ho any amin'ny faritra kanefa ilay fiara sy ilay mpamily izy roa Ny fiara dia zatra nanao an'ilay première deuxième sy ny dredredredredredre teto amin'ny embouteillage teto a, tsy ary niditra quatrième mihitsy tôbily io raha tsy amin'ny 8 alina le mirifatra mody iny, de entin-dry zareo manao quatrième lava be amin'iny lalana lavitra be any iny a, de misy tsy fahatomombanana mitranga any anatin'ilay izy rehefa Nefa tena mandeha. mandeha ela be. Toy izay koa nefa ny mpamily, ny mpamily tsy niaina tao anatin'iny lalana lava be iny an, dia hiaina amin'iny lalana lava be iny izy ary tena hoe hitsakitsahako mafy ity aloha mba handeha mafimafy aho fa za isan'andro efa nanao foana etsy, dia ity mba misy an'le dia mitera-doza rehefa tsy mitandrina. Iny indray mitovy daholo iny na avy any Ouagadougou iny na avy any Chine ny feon'ny tomobile. Eny e, mankasitraka anao Jaya Aiza hono Razafy. le longo Nonora? Mihaino tsy tapaka ny Longo. fandaharana. Longo any Le Mahamasina. longo bar. Longo bar koa Mahamasina roa e. Tena zay ve ny anarany Honora? Longo bar ve? Longo. Longe. Mitaraina hono, mitaraina amin'ny Androma- Andriamatoa Ben'ny tanànan'Antananarivo izay mponina eto Antanimena manodidina ny pharmacie izay toerana nametrahan'ny commune ny zotra terminus 122, 139, 160, 166 amin'ny sisin'ny tamboho misy anay. Ny tamboho dia lasa anaovan'ny olona pipi, lasa lasa zahay no manadio ny faritra misy anay satria Io maloto. izany le olana Vao mitovy. maraina amin'ny dimy ora sasany dia efa tabataba be miantsoantso sady miaraka amin'ny teny ratsy tsy mijanona. Tsy misy intsony ny maha quartier résidentiel Haingana, ilay haingana, tanàna Antanimena. haingana. Mangataka izay hamindrana ny terminus ohatra, vao midina amin'ny zaridaina Antanimena dia amin'ny ankavanandalana mety tsara sy eo ambanin'ny librairie katolika misy lalana mitsofoka amin'ny ankavia amin'iny sady tsy misy mipetraka amin'iny fa manana Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Savony Zinta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Ah, le sary tamin'ny anniversaire maman zany tonga ao amin'ny MP-ako.